zao zany mendrika ianao Kanila ni cha
fijaliana. Alleluia. Sandrata Jesosy raiso ny toerana. Misaotra betsaka Jesosy. Ny amin'ny heriny dia kapoka taminao fanasitranana anay Jesosy. Ny action-nao rehetra Jesosy dia misy fiatraikany avokoa, misy vokany avokoa Jesosy. Maty ianao Jesosy dia zao tontolo izao voavonjy. Zavatra rehetra izay ataonao mikapohany ianao dia sitran'izay Jesosy. Androany izay te hanandratra anao ianao ilay Andriamanitra mahagaga, ianao ilay mpanasitrana, ianao mihitsy Jesosy ny fanasitrananao anay. Alleluia. Izay rehetra Jesosy mety mitondra ny vesatra tao anatrehanao. Raha misy olona marary Jesosy dia ianao ilay Andriamanitra fanasitrana, afaka nasitrana izay rehetra marary Jesosy. Na manana olana eto ianao ilay mpanjaka sy tompo. Raisy mifinatra. Jesús malalo, que no le repanasita, manda siempre con Jesús ya.
ianao lay ray tsy toa. Mbola matsiaro foana zay Jesosy, ny amin'ny famonjena vitanao Jesosy. Tena mavesatra ao am-ponay hoe miaritra ianao Jesosy, miaritra amin'ny mafy rehetra Jesosy. Mirifiry tena mafy indrindra Jesosy ny aretanao, nefa dia nanaiky ianao Jesosy, nanaiky ianao hatramin'ny fahafatesana ho anay Jesosy. Mankasitraka Dada Malahy, misaotra Jesosy, mamy loatra ianao, tena mamy loatra ao anaty fonay. Famonjenao Jesosy, misaotra. Manompy ny masoko an-tendrombohitra, avy aiza moa ny famonjena ahy, ilay mpanjakany voninahitra ndony vidiny oanositra tao Kalvary. Toitako ianao voalefona, io lay tongotrao izay voafantsika, no satroantsy noronanako natao tsinotsinona matia tao Kalvary. Ndao tsika iaraka azao hiranao iny Jesosy, hiranao iny. Misaotra Jesosy, misaotra betsaka Jesosy malaky. Ilay hazo fijaliany,
dia mahazo toerana tompoko azafady. Voninahitra ho an'i Jesosy irery ihany no hijoroko vavolombelona eto. Tamin'ny 18 mars moa izany ny soutenance-ako. Dia sabotsy talohan'izay nefa no mivoaka ny listan'ny soutenance. Dia rehefa anjery tany am-pianarana dia tsy hita tao ny anarako izany. Dia izaho moa izany tsy dia tena vaky loha fa nieritreritra hoe erreur de saisine tonga an'ilay izy. Dia rehefa tonga nefa ilay andron'ilay soutenance dia nakao en birao aho. Dia niteny hoe ny anarako ho nadinareo nametraka azy. Dia hoe sisa ry zareo hoe tsy adinonay hoe sisa ilay izy fa nesoronay tao mihitsiny. Dia avy eo moa gaga be fa manina ho any nesoronareo ny anarako. Dia hoe sisa ry zareo hoe ianao hoe sisy tsy nanatrika visite d'entreprise dia izay ny ato nanarahany ny anaranao tao. Dia hoe sisa moa izaho tamin'ny zareo hoe izaho nanatrika fa tsy haiko hoe inona mahatonga an'izay ho aho. Dia avy eo moa tadidiko tampoka hoe nisy doublon ny anarako. Dia ny anarako iray marina tsisy diso fa ilay anankiray misy erreur kely dia tsy nampiko soni ilay izy. Dia ohatran'ny hoe avy amin'izay izany no nahatongavan'ilay problème. Dia avy eo moa izany narirariran'zareo teo andana makary amin'ny birao ary dia makary. Dia rehefa tena tsisy azo atao intsony izany fa hoe manao réclamation sisa dia possible hoe tsy tanteraka tamin'iny daty iny izany ilay soutenance. Dia rehefa avy eo moa izany hoe vita ny réclamation dia izy hoe tena sarotra be ho Jesosy ny ahitana an'izany hoe liste de présence ako izany ao anatin'ireo dossier be dia be ao amin'ny birao ireo. Satria izay mpianatra manarivony dia sarotra be mahita hoe anaran'olona iray ao anatin'izany. Dia avy eo moa izany dia mipetraka dia tena hoe tsisy hevitra intsony aho izany. Dia mivavaka hoe Jesosy ianao rery hoa sisa ny fanantenako fa izaho tena tsisy azo atao intsony izany satria tena efa nitady tout moyen fa tena hoe tsisy hevitra. Dia avy eo vita izay dia quelques minutes plus tard dia tonga ilay madama tao amin'ny birao dia nitsikitsiky be izy mijery anao hoe hita ihany aky ny anarandry dia manao androany andry. Dia vita ihany moa izany ilay izy. Dia misy fandroan-kely ohatran'ny hoe mifanindry tamin'ilay fotoana ihany. Dia juriako moa izany malaza hoe mahasitrika izay. Dia izaho moa izany tena natahotra be tena mivaramontsana be. Dia talohan'ny hiditra tao dia nisy reko tanatiko tany ny tena hoe aza raty saina. Dia hoe fa maninona ary ny tenenina izany. Dia hoe satria izany izaho izany vao mijery rehefa mpianatra mihaino an'ilay tenin'ny olona rehetrarehetra dia hoe ireo tena masika be tsisy antra mihitsy mbola ny ampy ilay problèmako ilay tsy tao ny anarako. Dia vao maika ny ororo be. Dia avy eo izany hoe Jesosy afiana ary ny dikan'izany hoe aza raty saina. Dia avy eo saranga izany izy vao izany mivavaka nataoko tamin'i Jesosy hoe Jesosy mino fa tsara fa nabe ho azo rehefa mpianatra ao dia mitsikitsiky be izao mandray ahy. Dia rehefa tonga ny toroko dia niditra tao dia kay zareo kay tsotra be dia ohatran'ny hoe nampianaran'i Jesosy anazy izany hoe tsy mahazo manantena olona tsy mahazo manantena ohatran'ny hoe fahaizako sy ny fahalalako fa izy irery ihany. Dia tsy mahazo mijery ny hafa ohatran'ny hoe ratsy satria ianao koa tonga lafatra be moa dia izay. Alleluia. Mino ahako fa raha nandray an'izany témoignage izany ianao dia quelques minutes plus tard izany hoe minitra vitsy ao aorianan'izao rehefa metraka andrehetra eo amin'i Jesosy ianao dia ho raisin'i Jesosy ilay izy. Amen. Aza miandro hoe manao ny tous les moyens vao hitodika any amin'i Jesosy fa araka ilay témoignage teo vao nanapa-kevitra izy hoe hitsahatra dia hiresaka amin'i Jesosy tonga dia novahin'i Jesosy ny taonina. Amen. Nenazy tamin'ny mois de mars iny fa nenao androany quelques minutes plus tard ary mahita fa zao izay fotoan'izay. Amen. Ndao tsika hitsangana dia ndao amin'ny voninahitra an'i Jesosy ny amin'ny fahatsarany sy ny fitiavany. Ray amin'ny anaran'i Jesosy misaotra anao zahay, manome voninahitra anao zahay. Misaotra Jesosy fa ianao tsy mba manao teny hoe rehefa tsy anakaty amiko ianao dia tsy ho raisiko intsony fa amin'ny fotoana izay hitodianay any aminao dia minitra vitsy raha tsy amin'iny fotoana iny mihitsy dia raisinao an-tanana ny zavatra rehetrarehetra. Jesosy ianao ny tao ambadika izany olona very fanantenana tena hoe tsy nahalala ny tokony atao intsony Jesosy fa rehefa nitodika tany aminao dia niraisinao ary nampianarinao izay tsy ho ratsy saina tsy handeha amin'ny feo re avy any amin'ny hafa na amin'izay hitany maso fa hiverinao amin'ny teny
anana fieritreretana madio. Jesosy ianao ny tao ambadika izany, ianao ny nanao an'izany mankasitraka manome voninahitra anao izay amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Andao itiaka mafy andraisantsika amin'ny mpanompon'Andriamanitra. Alleluia. Mbola iara ivavakantsika raha io. Sotranao zay satria nijoro Andriamanitra foana ianao nahoviana ary nataiza ary na eto amin'izao fotoana izao raha dia niporofonao fa eto ianao manakambara ho anay tsirairay avy dia tafio heriny tsirairay tompo, vangimo tsirairay sokafo masom-panahiny mba tena hifanandrify amin'ilay tianao fantatra ny tsirairay avy. Mankasitraka ray amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Mahazo toerana vetivety tompo koa. Alleluia. Misy tantara anankiray tantaraiko anao alohan'ny hidiram-panompon'Andriamanitra. Minao fa hanao alleluia be tsika. Alleluia. Atao voaloha le exercice isa 2-3. Alleluia. Misy tenin'Andriamanitra tsy dia vakintsika loatra mantsy dia anaovantsika alleluia rehefa avy eo. Alleluia. Matteo 2:1-2. Alleluia. Vakiko le izy dia tsy haiko na mampanentanentana anao le teny. 2 amin'ny anaran'i Jesosy, ny filazana ny razan'i Jesosy Kristy, zanaky Davida, zanaky Abrahama. Alleluia. Ary misy tsy resy lahatra. Tena alleluia nge zany. Fandaminan'Andriamanitra ny zany. Fandaminan'Andriamanitra hatramin'izay mandra-pahatonga ny ty androany ty. Fandaminan'Andriamanitra ny nanaovana hoe avy amin'ny Abrahama sy avy amin'ny Davida Jesosy. Avy amin'Andriamanitra izy ny tena marina, fa fandrindrana amin'ny fandalovany ety an-tany ho anao zany. Toizako le tenin'Andriamanitra. 2. Mila manam-paharetana kely tsika. 2 amin'ny anaran'i Jesosy, Abrahama niteraka an Isaka. Alleluia. Tokony eo ane dia efa tonga dia mahafaly be atsika zany Abrahama niteraka an Isaka. Fa tsy nijanona teo amin'ny Ismaela. Azonao ve? Fa teraka Isaka. Raha tsy zany sy tanteraka le teny fikasana izay misy fiatraikany amintsika tsirairay avy. Amen. Alleluia. Ary Isaka niteraka an Jakoba, ary Jakoba niteraka an Joda ralahavy. Amen. Alleluia. Esau ane ka tezitra tamin'i Jakoba. Ary raha tezitra tamin'i Jakoba izy nikasany hamono azy, fa maty ve Jakoba sa tsy maty? Satria fandaran'Andriamanitra le izy. Amen. Ohatran'ny hoe tsy mahazatra anao zany le tenin'Andriamanitra dia aloha fa tsy tantaraintsika be fa lasa sahirantsika. 2. Ary Jese niteraka ny Davida mpanjaka, ary Davida niteraka ny Solomona tamin'ny vadiny Ori. Alleluia. Tamin'ny vadiny Ori izy niteraka. Zany hoe zavatra tsy dia mahafinaritra antsika le izy, fa zay ny fandaminan'Andriamanitra. Zay ny fandaminan'Andriamanitra dia manaiky tsika. Na itsika ireo arany mety tsy fantatro, tsy mety tsika aloha zany fa mety olo-kafa, fa raha sendra misy ny ao anatin'izany hoe tena ny vadin'olona no niterahanao, tompo mamindra fo. Fa nitarana ny razamben'i Jesosy dia nandalo an'izay lalan'izay, satria izay ny fandaminan'Andriamanitra. Alleluia. 2. Ary Jakoba niteraka ny Josefa vadiny Maria. Alleluia. Ozy izy Maria eo amin'ny Lioka 2:2-7 amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe, dia io Maria inty ny ankizy vavin'ny Tompo, aoka ny ho tonga amiko araka ny teninao, dia nandao azy ilay anjely. Amen. Nanaiky Maria.
fa na tsy nanaiky ary Maria aloha mety nitranga foana amin'ny programan'Andriamanitra fa eto aloha nanaiky Maria. Nanaiky ny programan'Andriamanitra. Ianao ve androany manaiky ny programan'Andriamanitra. Alleluia. Nisy ny fandaminana nataon'Andriamanitra izay tsy miankina amin'ny safiditsika na izay tiantsika. Izay no maha-Andriamanitra azy. Izy ilay fiandohana ary izy ilay fiafarana. Ianao zany sady tsy fiandohana ianao tsy fiafarana aloha. Ianao mbola eo atenatenany. Tsika rehetrarehetra zao eo amin'le elanelina ny fiandohana sy ny fiafarana. Dikan'izay aza mitady hevitra hitady ho ary amin'ny fiandohana na hitady ary amin'ny fiafarana fa mbola eo atenatenany aloha tsika amin'izao fotoan'izao. Inona ny ataontsika eo atenatenany? Ahafahantsika tena hisitraka ilay fiainana mandrakizay araka amin'ny fandaminan'Andriamanitra. Endao hitady an'Andriamanitra amin'ny alalan'ny teniny. Ny fomba hiatrehana an'le toerantsika eo atenatenany dia izao ataontsika izao. Izao ataontsika izao ny hiatrehantsika ny eo atenatenany mba ho tafiditra amintsika koa ilay fandaminana hatrany amin'ny andron'ny Abrahama ka taty amin'ny andron'i Jesosy ary aty amin'ny andronao androany. Alleluia. Dikan'izay dia mino fa samy manaiky daholo tsika. Ninona mety fandalovana andalovanao androany, ninona mety zavatra miseho amin'ny fiainantsika androany dia tadidio fa Andriamanitra endriny Andriamanitra ao. Mety mandalo zavatra tsika, mety mandalo zavatra be da be tsika. Fa rehefa programa efa vita hatramin'izay dia tsy maintsy tanteraka hatramin'ny farany. Dia ianao io zany. Ianao io endrika Andriamanitra. Dia na dia nandalo karazana tarehin'olona be da be ary nanomboka tamin'ny Abrahama, dia io ianao io tsara tarehy. Bôgôsy manjakely. Sa misy rasy tarehy eto? Tsangany tanana izay rasy tarehy aloha dia anaovana amendran-tanana dia miova tsara. Ndao tsika hisaotra ny tompo. Ndao tsika hisaotra ny tompo ny amin'izany rehetrarehetra any satria Mateo toko voalohany andimy voalohany dia vakio hatramin'ny farany. Fa mampahery be zany. Alleluia. Ndao tsika hitsangana, ndao tsika hivavaka. Raha eo, raha inay amin'ny anaran'i Jesosy. Saotranao zay tompo satria Andriamanitra tsy mandainga ianao. Fa rehefa nampanantenainao dia tanterahanao hatramin'ny farany. Ndreto izay ilay voary mendrika sy tsara indrindra tompo araka ny fandaminanao. Dia eo amin'ilay toerana tenatenany izay izao hitaizatena amin'ny alalan'ny teninao. Ampio izay tompo. Vonona izay hiaraka aminao mandrakariva amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Ndao tsika hitehaka mafy voninahitra Andriamanitra andraisantsika ny mpanompony. Alleluia. Ndao tsika hifaly amin'Andriamanitra aloha androany sy hitehaka mafy be velona Jesosy. Amen. Mba fantatrao ve fa raha tsy nilatsaka ny rahan'i Jesosy dia tsy tafiditra tao anaty fanekena vaovao tsika. Tsy tanteraka ny famonjena, tsy olom-baovao tsika, tsy ohatr'izao tsika androany, ary tsy afaka anantena akory. Zany atao hoe fiainana mandrakizay zany raha tsy maty ho antsika Jesosy. Ndao tsika tena kasitraka azy amin'ny fotsika manontolo ny amin'ny nahafatesiny ho antsika sy ny amin'ny fanantenantsika fiainana tsara lavitra indray aorian'izao fiainan'izao satria mananantoka fiainana mandrakizay tsika amin'ny alalan'ny finoantsika azy. Ahofany amin'ny lanitra ny tanao dia ndao tsika teny amin'Andriamanitra. Misaotra Jesosy noho ny rahanao. Misaotra noho ny raha nalatsakao, misaotra noho ny famonjena vitanao. Misaotra tamin'ny fiaretanao ny amiko. Misaotra amin'ny zavatra rehetra. Misaotra tamin'ity fotoana androany maraina ity, fotoana manokana izay esanao eo amin'ny fiainako. Fantatro androany fiteny amiko indray ianao. Fantatro androany fanambara zava-miafina amin'ny fiainako indray ianao. Dia mpahitao azy sy ampahafantaro mandrakariva ny alalan'ny fahamarinan'ny teny fikasanao rehetra. Mba ho tanteraka eo amin'ny fiainako ilay fomba fijery tsy fandiso amin'ilay programa tianao hiainako amin'ny lalam-pandalovako eto ambonin'ny tany. Misaotra Jesosy io fa voavonjy. Alleluia. Misaotra Jesosy noho ny rana
Alléluia. Ataontsika anao fiatsika anankiray miaraka. Ataontsika zao tanatsika hoe voninahitra. Dia rehefa hoe deraneo anao farany a dia mekoko ohatr'izao dia manao ohatr'izao deraneo anao. Lefa asa anatin'ny tanatsika. Voninahitra. Jesosy tena tsinitsinina ny fiainanay raha tsy eo ianao. Zay dia samy laza fa tsy toy izao zahay raha tsy noho ianao. Zany no mahatonga anay androany maraina manokatra ny fonay amin'ity fotoana anio ity
zay fetim-pakalazana ny fitsangananao sady satria fantatra fa mpandresy zay amin'ny alalan'ny fandresena zay nisoloanao anay 2 taona lasa tamin'ny fitsangananao tamin'ny maty manana fiainana tsara lavitra zay ary niandrandra ny fiverenanao apakatra anay Jesosy ny fiainanay hatramin'izay ka hatramin'izao ary no avy rehetra dia fantatray fianao ny miantoka azy eo ampelantananao mahatoky anao zay vitanao ny zavatra rehetra ary mahatoky zay Jesosy mahatoky zay fa raha neniny trompetra sy ny feon'arkanjelin'Andriamanitra dia tsisy hoeto ny fiangonana na ray azy fa hoe ny am'raha hoan'lanitra ny rendez-vous amin'ny anaran'i Jesosy andao ity tanana mafy eo an'Andriamanitra halleloja mahazo ho toerana toko no antsika dia mbola izara kely tena mbola feno kely ny ao anatin'ny foky izara ny herin'ny hazo fijaliana partie faharoa indray atiako fantatsika fa Andriamanitra dia tiany olombelona rehetra na dia zay olona fantatra hoe faran'izay ratsy indrindra eto ambonin'ny tany azy tena iny kosa angamba dia tena Andriamanitra efa mangarika an'iny dia ny ety ambonin'ny tany fa tehiteny aminao mbola tian'Andriamanitra iny olona iny zavatra anankiray tsy tian'Andriamanitra Andriamanitra dia tsy tia fahotana zay loha Jesosy fanazana ny malalany azy rehefa teo amin'i Jesosy ny fahotana zao tontolo zao dia nandao azy Andriamanitra ary teo amin'ny hazo fijaliana ny teny Jesosy nikika sy ny antso hoe Eli Eli lama sabachthani na hoe Andriamanitro Andriamanitro nahoana ny dia nahafoy ahy ianao ny antony dia tsotra natiany ary Jesosy vao tamin'izy natao batisa nahazo fankasitrahana tiany zanako malalako zay sitrako tsy nalala ota sady tsy nanota fa vao nanomboka nitondra ny fahotana zao tontolo zao ka nahitana Andriamanitra trasym-pahotana tonga dia nomeny lamosina dia lasa izy tsy tia ota Andriamanitra zany ny antony tsy maintsy mahatonga atsika tsy mahazo mitoetra na miaina ao anaty fahotana za teteny aminao fa ny devoly dia mandresy lahatra anao foana fa Andriamanitra tsy tianao fa za teteny aminao androany tsy misy fipetra ny fitiavan'Andriamanitra anao tsy misy fipetra ny fitiavan'Andriamanitra anao ary zany famindram-pony zany zay nampaharetiny mandrak'androany eo amin'io fiainanao matombola isan'ny velona ianao afaka miantso ny anarany dia araroto koa ny fahavelomanao ahafahanao mitia an'Andriamanitra ny antony dia tsotra matombola nomeny fofinaina ianao dia misy antenainany aminao ny fitiavany manangana sy mamerina ary mampijoro atsika ary zany mahatonga azy tonga teto ambonin'ny tany naka ny endriky ny nofo nandresy ny herin'ny fahafatesana tamin'ny herin'ny fitsanganany tamin'ny maty satria tiany ianao anam-panantenana fa nandresy teo amin'ny toeranao izy noho izany tsy afaka ny horaraka ao anatin'ny hoady lalovanao io mihitsy ianao mandrakizay aza mieritreritra hoe ho faty ao anaty oto zany mijoro aingana dia miverena fa tianao ny dadanao ary vonina ny anangananao izy ny afatry ny hazo fijaliana dia tsotra sady mafonjy atao anaty baiboly dia milaza amin'ny baiboly fa ny afatry ny hazo fijaliana ozy izy Paoly dia fahadalana ho an'izay very fa herin'Andriamanitra kosa amintsika izay hovonjena ny tena fety goavana indrindra atao anaty baiboly dia tsy ny fotoana nahaterahan'i Jesosy fa ny nahafatesany sy ny tsanganany raha tomantsy ka teraka izy tonga dia niakatra tany an-danitra velona dia tsy nisy fiatraikany amin'ny fiainantsika ny nahatongavany fa mila maty aloha izy dia nitsangana tamin'ny maty vao misy fiatraikany amin'ny tantaram-piainany zanak'olombelona nahatongavany teto ambonin'ny tany mba fantatrao raha Andriamanitra naniraka an' Jesosy teto tany ka tsy vitany zay za antony nanirahan'Andriamanitra azy dia tsy vitany mission any fa zao ny zavatra mahafinaritra tsy vita mission an' Jesosy raha tsy maty izy nahatongavan' Jesosy teto ambonin'ny tany dia ny ho faty teo amin'ny toeranao raha vitan'ny satana nanaiso ny hazo fijaliana tsy eo amin'ny fiangonana
dia vitany koa manaisitra ny herin'ny fiangonana satria ny hero atsika dia tsy amin'ny alalan'ny vavaka zay taontsika, tsy amin'ny alalan'ny fifadikanina zay taontsika, fa amin'ny alalan'ny fahafantarantsika fa Jesosy Kristy zay maty teo amin'ny hazo fijaliana dia fanatitra ny fanatitra nataon'i Jesosy dia fanolorantena mendrika ifandraisantsika amin'ilay karazan-kery ananatsika antoka sy fanantenana fa efa nitondra ny fahorintsika izy ary natao taminy ny fahadisoantsika mba nanantsika fanantenana fahatanterahana miaraka aminy satria rehefa nivonjentsika dia mahazo manantena fiainana tsara lavitra. Alleloia. Tonga izy mba ho faty satria natiorany tsy mety maty izy, fa nekeny teo amin'ny toerantsika ny fahafatesana mba hahafany mampandresy antsika. Azay no mahatonga ny baiboly milaza fa raha ny fanahy zay nanangana an'i Jesosy Kristy tompo tamin'ny maty no mitoetra ao anatinareo, zany hoe nanomboka nisy contact teo amin'ny nofo ny fiasan'ny fanahy nanangana an'i Jesosy, tsy nanirahana mpaminany anangana azy tao am-pasana fa niditra mivantana tao mivantana mangatsika nanangana azy rery tao am-pasana. Dia ozy i Jesosy raha zay fanahy nanangana an'i Jesosy Kristy tompo tamin'ny maty zay ozy izy Paoly no mitoetra ao anatinareo, hovakiko mihitsy le teny dia hoe raha ny fanahiny zay nanangana an'i Jesosy tamin'ny maty no mitoetra ao anatinareo dia izay nanangana an'i Kristy Jesosy tamin'ny maty no amelona ny tenanareo mety maty amin'ny fanahiny zay mitoetra ao anatinareo. Zany hoe ny fanan'Andriamanitra mitoetra ato anatintsika dia manana fahefana amelona nyty nofontsika ity zay mety maty, ty nofontsika ity zay mety maty. Zay no mahatonga antsika manantena fanasitranana amin'ny alalan'ny fatokitsika, fa rehefa ao anatintsika ny fanamasina ka miantso ny anaran'i Jesosy tsika dia mivalide, zany hoe manamarina fotsiny ny fanamasina fa efa avy nanangana an'i Jesosy izy dia noho ny amin'i Jesosy ao anatinao dia afaka hanangana anao ihany koa izy. Ndao mila aloha tsika amin'ny fo tsara ny saintsika sy ny fanahintsika androany maraina fa zavatra marina ny zavatra zaraiko aminao ara-baiboly ny zavatra zaraiko aminao androany maraina. Hitanareo nomaniny Jesosy ho faty raha manana natiora tsy mety maty. Rehefa nomaniny Jesosy ho faty dia natao tsy maintsy natao niatra taminy fahotantsika rehetra mba hatonga azy mety maty. Zay no natonga an'i Jesosy nosorany Maria Magdalena, efa niteneniko zay tao amin'ny sekoly. Nandalo ny pasazy ny fanosorany Maria izy mba hatonga ny natiora-pahafatesana ho ao aminy. Ny antony anosorana anao mba ahafahany natioran'Andriamanitra miseho manifeste na mihetsika sy aseho amin'ny alalanao. Enao olona mety maty fa rehefa nosoran'Andriamanitra tamin'ny fanahy sy hery ianao dia manana ny natiora mpisehoan'Andriamanitra, manana fahefana amin'ny natiora sy ny zavaboariny. Dikan'izay tsy maintsy nosorana aloha Jesosy, novaina le natiora tsy mety maty mba tonga azy mety maty. Dia rehefa tonga Maria Magdalena nanositra an' Jesosy tamin'ny menaka, toy izy Jesosy hoe Jodasy ny teny hoe hoay bokin'ny Jaona toko 2:1-7 menaka lafo vidy iny, hoay fa manina ny araraka teo amin'ny tongony arina fotsiny nefa lafo be zao nypriany iny, mavidy trano anankiroa iny. Dia misy Jesosy ny malahelo dia aminareo mandrakariva fa avelao izy ianao an'io zavatra taony io fa ny révélation ambadika io manositra izy ho alevina. Zany hoe vokatry le fanosorana fahafatesana tsy ositra tsara zany le izy fa ositra ratsy, ratsy ho an'ny tompo le izy fa tsara ho anao le izy. Nefa teo am-panatanterana le izy Maria tsy tonga saina mihitsy ny hoe zavatra tsy mety anie ty menaka alaiko ty, satria ny totalim-bidiny zavatra rehetra nataony hatramin'izay tamin'ny fivarotan-tenany navadika menaka, ohatrany hoe vola apetraka any amin'ny banky fa stokena tao anatina menaka lafo vidy fotsiny, dia arakaraky nipetrahany iny ela ao anatina tavoahangy alabastara matevina no mampitombo ny fahatsarany sy ny kaliteny arakaraky ny mampaharitra azy. Tena taony tao zany hoe zavatra efa nitehiriziny ela, fa rehefa tonga ny tao anatin'ny fona inona reny mendrika mba hanehoako fitiavana an' Jesosy ny amin'ny namonjeny ahy rehefa ntehotoram-bato aho dia iny izy avy any, ary raha tsy teo izy dia efa tsy olona ntsony aho. Noho izany ny fiainako mihitsy ny enjeu raha tsy teo izy.
dia ozy izy Maria non tena andao anapa-kevitra ozy tsia anapa-kevitra hijery zavatra sarobidy ao anaty ny foko tsy zavatra tsonona tsy nahoan'ny Maria tsony no momba azy fa natsapy izy ny alehibe ny fitiavan'i Jesosy mijery izy ina reny zavatra sarobidy dia tadidiny ato daholo kay no mitoetra ny fananako sy ny areko rehetra hatramin'izay tsy olona tsony ara-tsisy ianao dia ny raisiny Jesosy raisiny le menaka dia ozy izy tsinotsinon'akory aho tompo zava-pona ratsisy anao ninonina heriko ninona fahaizako tsinotsinon'akory aho tompo zava-pona ratsisy anao ninonina heriko sy fahaizako vaky le ozy Jodasy way apôstôly Jodasy fa tsy niatrika brisement na fa norotoroana ohatran'izay zavatra saika nitranga teo amin'ny fiainan'i Maria tamin'ny fotoana nionany taminy hitanareo zay matsara ny brisement raha tsy misy lalana mafy nionan'ny Maria tamin'i Jesosy tsy teraka tao am-pony ny fanomezana lanjan'i Jesosy eo amin'ilay tena toerana mendrika amin'ilay tena atao hoe considération na fanomezan-danja ny maha izy azy an'Andriamanitra fa Jodasy tonga dia natsoina apôstôly ngeza be manana titra fa tsy manana fo ho an'Andriamanitra dia inona samy eo amin'ny fivoriam-bavaka ihany le apôstôly indray very ara-pifatohana mihoatra n'olo le vehivavy janga niova fo satria saiky maty raha tsy niona tamin'Andriamanitra dia ozy izy Maria Jesosy ny rehetra amiko fa ozy izy Jodasy rehetra amiko ihany Jesosy fa azahariana ny saosy menao tsara ve nareo vakina le menaka fa ratsy ny teny koa Jodasy iain'ny Jesosy litsy nataony tany an-tsainy anakapoa fa voateny mivavany mihitsy dia nitodika Jesosy dia niteny hoe ny malahelo rery Jodasy teo aminareo mandrakariva fa io ataony io amboatra ho alevina izy zany hoe tsy nety maty Jesosy raha tsy nisy mpanota ny solotena sy ny solotenanao nanositra azy dia hitanareo reo pasazy reo nisy takalo daholo batisan'i Jesosy nitondra ny fahotany zao tontolo zao dia natonga azy inotsika fampamonjy dia tsy maintsy mifandray amin'ny batisan'i Jesosy tsika amin'ny alalan'ny finotsika ny famonjeny dia zay no mahatonga antsika na manaiky an'olo tena anao batisa mipartisipena mandray anjara ampinoana ny amin'ny zavatra efa vitan'i Jesosy 2 taona lasa atonga anao aseho ho zanak'Andriamanitra tahaka azy vita batisa Jesosy ianao koa mila vita batisa amin'ny anaran'i Jesosy satria Jesosy nitondra ny endrika ao no nanaovana azy batisa dia ianao koa mba hitondra ny endriny mahatonga anao manaiky ampinoana atao batisa amin'ny anarany dia hafa aloha mafy be ao an'Andriamanitra ray zay point anankiray faharoa arao tsara fa fitiniko izy fa misy secret ngeza be rehefa avy eo aho hozaraiko misy zavatra ngeza be rehefa avy eo hozaraiko faharoa nosorana Jesosy tsy maintsy nalay-panahy tany anefitra vao naseho ho zanak'Andriamanitra ary no fenona ny fanahy izy mba hahafahany manatanteraka ny missionany rehefa nakasitrahany ray izy fahatelo nosorana izy anana ny natiorany fahotana na tsy mahalala ota azy mba ahafahan'ilay ota ny herin'ny fahotana miasa ao anatiny hitondra fahafatesana satria ny tambon'ny ota dia fahafatesana natao ota izy vao mety maty ianao indray mpanota fa nosorana amin'ny alalan'ny fanan'Andriamanitra ary no ny heriny rahan'i Jesosy rehefa mibebaka ianao dia tsy hitan'Andriamanitra tsony hoe ny fahotanao tany amin'azy vao fahafatanteraka dia lasa olom-baovao ianao eo mason'Andriamanitra ary rehefa nomen'Andriamanitra ositra ianao dia lasa mitondra ny natiorany fahatsarany sy ny fanamarinany mahimaimpona
dia afaka manatanteraka ny asany sy mijoro ho vavolombelona. Zay mahatonga baiboly milaza aza miantsika eo Jerosalema nareo mandrapaminareo ny fanahy fa inareo ho vavolombeloko ao Jerosalema, Jodea, Samaria hatrany amin'ny farany tany. Dikan'izany ny atongana ho témoin de Jésus ny misy fa tsy témoin de Jéhovah, satria tsisy témoin de Jéhovah ankoatran'i Jesosy rery. Izy niraka masolo ny ray Jesosy rery, fa ny ankoatran'i Jesosy mila famonjena vao miona amin'ny ray, satria Jesosy Kristy ny lalina sy fahamarinana ary fiainana. Noho izany amin'ny mahampamonjy azy, hitanareo io rôle messianique, le mahampamonjy sy messiany Jesosy io ny tiany devoly amin'ny lina lalana ny olona mba tsy ona amin'io, satria raha voatakatra ao ny mahamesian' Jesosy, resy lahatra ianao fa izy rery ny mpamonjy, dia tsy maintsy voavonjy ianao, satria amin'ny alalan'ny rahan' Jesosy dia voadio ny hotanao, ary amin'ny alalan'ny fanahy mas'Andriamanitra ao anatinao dia hosorana ianao ho denaturena, hiala amin'ny natoran'ny fahotana, fa ho afindra toerana ho tonga zanak'Andriamanitra tsy maharety eka ao an'Andriamanitra. Raha tsy nosorana Jesosy tamin'ny fahotana, tsy naseho teo amin'ilay endrika mazanak'olombelona mpanota atsika, teo amin'ny endriny sy nanovana azy ilay endritsika, zany hoe novana ho endritsika izy tamin'ny fanosorany Maria Magdalena zay nisolo tenantsika rehetra tamin'izany ro arivo taona lasa. Allô? Androantsika novana aka ny endriny tamin'ny fanosorany antsika tamin'ny alalan'ny fanahiny noho ny famonjeny sy natonga antsika ho zanak'Andriamanitra. Fahatelo, Jesosy Kristy nanaiky ny sotro ny kapoaka amin'ny fahotana tao Getsemane. Raha io, raha azo atao esory amiko ty kapoaka ty, nisy kapoaka tao, tsisy nahita le izy, ny kapoaka ny sotrony Jesosy tsisy nahita, fa kopy feny fahotana. Esory amiko ty kapoaka ty, kanefa aoka ny sitrapokona to, zany hoe io ny confirmation farany, fandraisana ny confirmation farany. Batisa, ositra, fandraisana. Fandraisana ny confirmation farany tao Getsemane, vo afaka mandroso makany amin'ny lalan'ny fahafatesana amin'izay Jesosy. Raha tsy zany tsy nety maty izy. Vo nysotrony ny kapoaka ny fahafatesana dia nanomboka iny amin'izay fisamborana fa nitranga amin'izay dia nitoetra any amin'ny hafatesany. Dia ohatr'izay koa nafindrany tamin'ny kapoaka pahamarinana sy famelan-keloka, le kapoaka ny condamnation sy fahotana mitondra fandringanana ny sotrony, ny solony famindrapo amin'ny ny endriky ny ranom-boaloboka. Teo izy le fanekena vaovao sady mandrakizay izay nalatsako anareo, ho famelana ny fahotanareo. Dikan'izay rehefa voavela heloka ianao dia afaka ananatoka ao anatinao ny fisinofo Jesosy sy ny rany, zay anova endrika anao ho tahaka ny endriny amin'ny fotoana isehony vao hita ety ivelany. Fa mialohan'ny fotoana isehony efa misy fiovana goavana be anafanao azy ao anaty, zany hoe namoraina ny fahafahanao anahaka an' Jesosy amin'ny fahatsaram-panahy, amin'ny fahalemem-panahy, tsy miavonam-po, zay le niteneny mianara amiko. Alleloia! Dia ny fanamasinao anatinao lasa mampianatra anao ahalala ny zavatra rehetra. Dia jereo Jaona nilaza, zay koa ny rôle ny ositra. Ny ositra koa dia mampianatra anao ahalala ny zavatra rehetra fa tsy ampianarin'olona ianao. Tsy marety eka ao an'Andriamanitra. Jaona mpanao batisa napahitana fa izy ny zanak'Andriamanitra mitondra ny fahotana zao tontolo zao. Jaona toko 2:9-20. Ary ny batisan'i Jaona dia batisa manadio, na hoe batisa fibebahana. Vao hitan'ny Jaona Jesosy Kristy dia hozy izy hoe hoay eo, zay mihitsy le izy, ohatra mitaitra be izy, hoay eo ohatra le zazakely rehetra, nadininy daholo izay olona lahatra rehetrarehetra, indro ny zanak'Andriamanitra zay mitondra ny fahotana zao tontolo zao, na hoe zay manaisitra ny fahotana zao tontolo zao. Tsy hoe ny rakofa ny fahotana zao tontolo zao ao aminy, fa izy nanaisitra ny fahotana zao tontolo zao. Tsy hoe mandrakotra na manafina, fa manaisitra sy mitondra. Zany mahatonga ny Satana verevitra rehefa voavelany heloka, satria tsy hitatrasy ny fahotanao tany amin'ny lasa amin'ny alalan'ny nandraisantsika ny famonjeny. Tiako fantatrao fa ny fahagagana lehibe indrindra na tonga an' Jesosy teto ambony tany dia io famonjeny io hiditrintsika amin'ny tontolo izay fahamarinana izay androany. Jesosy ny mpamonjy an'izao tontolo izao.
Nandritry ny 3 taona teo eo Jesosy niasa teto tany. Ary voalaza ao amin'ny Jona 2:25 fa zavatra maro sy fagagana maro no nataony Jesosy. Ary tsy ahitany saina raha ohatra ka ny boky fotsiny ny anoratana azy dia tsy ampy. Ao amin'ny Jona 2:30 ihany koa dia mbola miteny andrasony 2:30. Ary misy zavatra maro hafa koa izay nataony Jesosy ka raha voasoratra tsirairay avy koa zany rehetra zany ataoko fa nazao tontolo izao raha tsomby ny amin'ny boky voasoratra. Zany hoe ny fandalovan'i Jesosy teto zany raha nivokatry ny zavatra nataony sy ny famantaram-pahagagana nataony Jesosy dia tadidio tsy voatanisa ozy izy Jona amin'ny 30 amin'ny Jona 2:20. Ary nisy famantarana maro hafa koa nataony Jesosy teo mason'ny mpianatra izay tsy voasoratra amin'ity boky ity. Maro zany ny zavatra tsy voasoratra ao anatin'ny boky nataony Jesosy. Fa zao tsy zay zavatra nataony ny antony natongavany. Andraso aloha. Tsy ny zavatra nataony efa nitranga tany aloha no mampiavaka azy. Zay mampiavaka an Jesosy tamaro dia izy tsy tonga nanao fahagagana sy famantarana goavana tahaka ny nataony teo aloha. Satria reny zavatra nataony Jesosy sy seho tamin'ny fanio-pamantarana goavana teto ambonin'ny tany reny dia efa anisan'ny zavatra nasehon'Andriamanitra ihany tany aloha toy ny tamin'ny andron'ny Moïse, Elisée sy ny sisa. Fa natongavany Jesosy dia zay nanehoana azy tsy misy itovizany amin'ny hafa rehetra teo alohany. Tonga izy amonjy sy ampiavana ny olona amin'ray. Jona 2:20 izao ny lalana sy fahamarinana ary fiainana. Tsy misy makany amin'ray afa-tsy amin'ny alalako. Jona 2:21 ka hatramin'ny 9:7 eo akaiky eo ihany. Ary Jesosy nilaza, aza malahelo ny fonareo, minoa an'Andriamanitra ary minoa akoho. Ao an-tranony raiko misy fitoerana maro. Raha tsy zany dia efa nilaza taminareo fa andeha amin'izay amboatra fitoerana ho anareo. Ary raha andeha amboatra fitoerana ho anareo dia hoavy indray ka handray anareo ho any amiko. Ka izay hitoerako no hitoeranareo koa. Ny kristianina ny manam-panantenana mialohan'ny fotoana ny karan'i Jesosy dia niteny izy fa ianao kristianina io raha ialeto ny mpamonjonao dia amboatra fitoerana ho anao any an-danitra izy. Halleloja! Zany mampianatry ny tompo atsika. Veriko tsara. Ny mampianatry ny tompo atsika tsy tongotsika hitory fahagagana. Tsy tongotsika hitory fitahiana. Fa tongotsika aneo ny asa sy anohy amin'izay zavatra nankininy ray tamin'i Jesosy mba hampitodika ny olona amin'ny famonjen'i Jesosy. Zay nanirahany Jesosy atsika ametraka sy hanome lanja ny famonjam-pana. Famonjam-pana aloha. Sainy fa ny fahafenon'Andriamanitra rehetra dia tanteraka tao amin'i Jesosy Kristy daholo. Satria naseho hita maso teto an-tany tamin'ny alalan'ny fahatongavan'i Jesosy lay tena endrika Andriamanitra indrindra. Kolosiana 2:1 ny 5:12. Kolosiana 2:1 ny 5:12. Zao ny tenin'Andriamanitra. Izy no endrika Andriamanitra tsy hita. Izy no endrika Andriamanitra tsy hita. Jesosy io. Lama to talohany zao zavatra rehetra zao. Zany hoe Jesosy dia lay endrika Andriamanitra tsy hita. Tsy hoe olona ny foronona tahaka ny endrika Andriamanitra, fa izy mihitsy no endrika Andriamanitra tsy hita naseho teto an-tany. Naseho lay endrika mba ho tafina tsy mare ty ka ho an'Andriamanitra. Halleloja! Ny Hébreux 1:7. Hébreux 1:7. Zao nivaky ny teny ao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy any Nazareta. Izy koa ny famirapiratany voninahiny sy endriky ny tenany indrindra ary miazona ny zavatra rehetra amin'ny herin'ny teniny. Ary rehefa nanao fanadiovana afaka amin'ny fahotana izy dia mipetraka teo amin'ny tanakavanany lehibe any amin'ny hafa. Izy ny famirapiratany ny endrika Andriamanitra. Ary ozy izy Filipo. Zay rangafa maheno ela be any tenenanao hoe zao amrefa zao hoe asa io anendra. Jona 4:20 vetivety mijerentsika. Jona 4:20 ny 9:9 ka hatramin'ny 9:20. Jona 4:20 ny 9:9 ka hatramin'ny 9:20 amin'ny anaran'i Jesosy. Hoe Filipo tamin'ny tompoko. Asa io anay ndray dia ampy anay zay. Ndeny manaraka. Hoy Jesosy taminy Filipo. Zay ve nefa nitoerako teto aminareo. Dia tsy mbola fantatrareo ihany va? Ray ny nanontaniana Jesosy no nilaza. Efa teto aminareo Zay mahita Filipo
dia mahita nyray ka hoana nanaovanao hoe asa ho ianay nyray aha tsy mino va ianao fa zaho amin'nyray ary nyray ato amiko tia nzay lazaiko aminao ny Filipo hoe dia tsy avy amiko izany lazaiko izany fa nyray mitoetra ato anatiko manao ny asa mino aho fa izaho amin'nyray ary nyray ato amiko fa raha tsy izany dia mino aho na dia amin'ny asa fotsiny ihany aza inona ny tia Jesosy ho teneniny rehefa mahita ianao dia mahita ny ray ary ny fiainako dia fiainany ray tsy hita maso no entiko hita maso eto ambonin'ny tany mba hahalalana hoe ohatr'izao zany Andriamanitra tsy hita maso zany rehefa hita maso eto ambonin'ny tany izy la endrika Andriamanitra tsy hita maso fa tonga maninona tonga hita maso izy naseho teo amin'ny nofo izy niara-nonona tamintsika izy ho amin'ny tanjona ninona ho amin'ny tanjo mpamonjena zany natongavany teto tany tamin'ny alalany taranaki Davida satria rehefa manaiky ho faty izy dia nomboana teo amin'ny toerantsika taranaki Davida fa maninona ny taranaki Davida taranaki Davida satria Davida ny olona voalaza faraka ny fon'Andriamanitra rehefa tonga Andriamanitra dia mifidy fo Andriamanitra zay no tonga anjara teto marino ny vangin'ny anjely marino ny saromany fanamasina dia nametraka vo Andriamanitra atao hoe Kristy avy amin'ny taranaky ny vehivavy tsy nahalalala ao a mihaino tsara amin'izay tsika fa nomokiditra lalina amin'izay le famarina sy le révélation ho an'ny androany manokana ao anaty communion dia zao ny zavatra nitranga ny teny fikasana amin'ny fahatongavan'i Jesosy tsy tao amin'ny Maria loatra fa tao amin'ny Davida amin'ny mahataranaky Davida azy avy amin'ny Abrahama hitantsika tao amin'ny toko voalohany ny andiny voalohany vakiny pasteur miamina teo avy amin'ny taranaky Davida taranaky Abrahama précisen'ny baiboly mihitsy Davida nefa maro ny olona tokony ho voatanisa teo alohany fa izy no nisongadina any amin'ny toko voalohany zany hoe tonga dia lohany fa tsy rambony ny olona manana fo araka an'Andriamanitra génération ty aorina Davida taranaka ty aorina fa izy ny lasa lohany satria ny fony ho an'Andriamanitra natonga azy voalaza melo ny filazana ny razan'i Jesosy Kristy zanaky Davida izy ary napetraka Andriamanitra melohany Abrahama dia jereo ny zavatra nitranga fa inona ny zavatra misy rehefa nifidy Andriamanitra olona avy amin'ny taranaky Abrahama mendrika ny anangana ny zanak'Andriamanitra satria legal kokoa ara-dalàna kokoa ny fananganana noho ny fiterahana ara-panahy ara-panahy tsy zay naterakao no zanakao fa zay natsanganao enoy Jesosy tsy zanaky Josefa nefa Josefa ny taranaky Davida fa natsangany Josefa Jesosy mba ahatateraka ny teny fikasana zay nampitondrain'Andriamanitra ny Davida fa tsy ho diso anjara seza fiandrianana mandrakizay Davida sy ny taranany ny famonjena avy amin'ny taranaky Davida nahoana satria olona araka amin'ny fon'Andriamanitra izy inona ny suite logika biblika inona ny toy ny teny mpamarinana ara-baiboly manondro ny fisiany taranaky Davida amin'ny poiran'i Jesosy Kristy amin'ny teny fikasan'Andriamanitra ny amin'ny bokyny Genesis tany aloha ny amin'izay zavatra hitranga ny aoriana momba ny teny mahakasika ny hazo fijaliana eo le zavatra mitranga androany ho fintintsika ny Matthieu toko voalohany sy ny Genesis mandra-pahatonga hatrany amin'ny bokyny Matthieu, Marka, Luka, Jona sy ny filazantsara manondro momba ny hazo fijaliana rehefa avy eo fa tsotra le izy tsotra kely le izy tsy nilainy Maria raha tsy nisy Josefa satria avy amin'ny Josefa no teny fikasam-pananganana an' Jesosy ho taranaka avy amin'ny Davida ahatateraka ny plany mpamonjena ny olombelona rehetra eto ambonin'ny tany noho izany mety tsy mivanginy Josefa mety tsisy anjely ny teny taminy hoe mety tsisy anjely ny teny taminy dia tena niseho vantana mihitsy ohatran'ny sehona tamin'ny Maria mety tsisy ny voasarina hoe ilaina saromana amin'ny fanamasina sy fenon'ny fanamasina niona tamin'Andriamanitra sy nitondra ny zanak'Andriamanitra tao am-boaka fa Maria Virjiny fa zao
be deaibe ny vehivavy virjiny tao nazareta fa mari no vangina tsy noho ny amin'ny mari loatra fa noho ny amin'ny mahafofombadiny any Josefa satria nylainy Josefa anangana an Jesosy ho zanany mba ho takalo-panehoana ny fitiavany zanak'olombelona zay le hoe ny zavatra ataon'ny olona anankiray misy fiatraikany eo amin'ny taranak'olombelona manandanja ngeza be mihitsy zany mission zany amin'Andriamanitra. Josefa ny solotenany olombelona nanangana ny zanak'Andriamanitra dia androany ny zanak'olombelona rehetra zay mandray an' Jesosy ny lasa natsangan'Andriamanitra ho zanany. dia hoana fizotra n'le izy pasteur tovatra ny tanan'izay manaraka amin'izay fa hitritsika lalindalina kokoa. Jesosy tsy tonga ho isan'ny olona populaire be na laza tsy hanao mirakla ny natongavany fa tonga izy ho faty eo amin'ny toerantsika. Ny telo taona sy tapany nanaova amin'ny fampianarana sy fahagagana dia bonus fa ny nahatonga azy teraka sy ho isan'ny olona eto ambonin'ny tany dia ny hatonga azy ho faty eo amin'ny toerantsika. Babeo dia milaza fa zaza niteraka ho anareo fa zanaka nomen'Andriamanitra anareo. Zaza niteraka ho atsika fa zanaka no nomen'Andriamanitra atsika. Toy izao ny tiavan'Andriamanitra n'izao tontolo izao nomeny ny zanany fa tsy hoe nomeny le zaza. Zany hoe ny zaza teraka dia zanaky Maria fa ny fanomezana dia zanak'Andriamanitra. Eo amin'ny Jiosy dia mahafeno ny fepetra mahazanakalahy iankinana ny 70 taona. Zany nanombohan'ny ministeriany tamin'ny 70 taonany. Nomena an'izao tontolo izao izy tamin'ny 70 taonany. Ny tanjony dia ny ho faty eo amin'ny hazo fijaliana. Na ahoana no ho faty eo amin'ny hazo fijaliana? Manomboka ny faharavan'izao tontolo izao rehefa nanota ny olona voalohany. Rehefa nandray ny safidy ho azy Damaseva fa tsy niandry an'Andriamanitra dia nanalavitra n'Andriamanitra ny olona. Manaraka tsara tsika ka ny fahefan'Andriamanitra sy ny heriny dia samy mialoko ao ambany safidy sy fankatoavantsika azy daholo. Rehefa very ny safidin'Andriamanitra tao amin'ny Adama fa tsy nanaiky izy ho tarihan'Andriamanitra ny safidy intsony dia very koa ny fanatrehan'Andriamanitra. Mifampiankina ny fanekenao ny safidin'Andriamanitra sy ny fanotronan'Andriamanitra, ny faharetan'ny fanotronana eo amin'ny fiainanao. Ka ny fanapahana nomen'Andriamanitra ny olona tao amin'ny Genesis 1 sy ny Genesis 2 amin'ny voarehetra dia natolotry ny olona ho amin'ny fahavalo atao hoe devoly zay nekeny. Eno ity fahamarinana ity. Tsetsatsetsat tsy aritra ao anatin'ny message na afatra momba ny hazo fijaliana ihany. Saika tsy nisy toy intsony ny Baiboly fa Genesis 2 dia vita. Saika tsy nisy toy intsony ny Baiboly fa Genesis 2 dia vita raha tsy nanota ny olombelona. Fa nanomboka nisy ny teny avy amin'Andriamanitra, avy amin'ny tsindrimandrin'Andriamanitra nomena amin'ny mpaminany sy ireo teny mivantana nomen'Andriamanitra tany amin'ny Exodosy tahaka amin'ny fampiasan'Andro Mosesy, saika amin'ny farana teo amin'ny Genesis any ny Baiboly raha tsy nanota ny olona, ary toko roa ihany dia vita. Fa rehefa nanota ny olona nanjary nisy tenin'Andriamanitra be dia be nihitatra hatrany amin'ny Apokalipsy. Fa maninona? Inona ny antom-pisian'ny teny? Ny antom-pisian'ny teny pahamarinana dia fanitsiny izay diso aloha sy fananarana ary fananganana. Timoty 2. Alleluia. Timoty 2 toko 7:9-10. Hozy ny ten'Andriamanitra. Izay soratra rehetra nomeny tsindrimandrin'Andriamanitra dia mahasoko fampianarana, ho fandresen-dahatra, ho fanitsiny izay diso, ho fitaizana amin'ny fahamarinana. Hitanareo, tsika zany tsy natao hifantoka amin'ny fahaiza-manaon'Andriamanitra hoe mahay fahagagana izy. Tsy any amin'ny resaka manifestation an'ny herin'ny teny miasa hita maso no hifantohatsika rehefa nantona an'Andriamanitra tsika. Fa ny fantohatsika rehefa nantona an'Andriamanitra tsika dia ny famalitsika ny antom-pisian'ny teny mba hatonga an'Andriamanitra isaina izay mahasoatsika amin'ny lafitenantsika iray manontolo. Zay mahatonga Jesosy milaza ka hatsao aloha ny fanjakan'Andriamanitra sy ny fahamarinany dia nampy anareo ny zavatra rehetra.
koa raha toriako aminao ndray ny fampanantenana ny zavatra rehetra fata raiky ny fanjakana dia tsy nanaraka ny direktiva an'Andriamanitra zany na nitaridalàn'Andriamanitra amin'ny alalany ampisian'le teny satria saky tsy nisy teny raha tsy niodina ny olona. Genesis 3 Alleluia. Miditra amin'izay isika. Za miteny hoe hiditra amin'izay isika ao amin'ny teny. Dia nareo miteny hoe midira amin'izay. Ao a. Hiditra isika amin'izay amin'ny teny. Midira amin'izay. Tsika rehetra nanao hoe amen. Oraitsika ny Baiboly eo amin'ny Genesis 3 4:10 ka hatramin'ny 5:10. Ary hoy Jehovah Andriamanitra tamin'ny menarana, satria manao izany ianao, ko amin'ny biby fiompy rehetra sy ny bibidia rehetra dia ianao no voaozina, ny kibonao no andehananao, ary vovo-tany no haninao amin'ny andro rehetra iainanao. Dia ampirafesiko ianao sy ny vehivavy ary ny taranaka ao sy ny taranany. Izy anoritoro ny lohanao, ary ianao kosa anoritoro no ombela tongony. Tsy vehivavy no anitsaka ny loha menarana fa ny taranany. Gera na ady ara-taranaka ny zavatra misy eto. Rehefa miodina ny olona, tena minjary miverina amin'ilay akora namoronan'Andriamanitra azy satria mety maty. Vao niala ny safidin'Andriamanitra dia niala koa Andriamanitra. Ny olona vovoka plus Andriamanitra égale olona. Ka tsotsotra. Rehefa niala Andriamanitra dia vovoka sisa anio fa tsisy plus tsony. Zany hoe lasa vovoka plus 0 satria tsy tao tsony Andriamanitra égale vovoka. Ao a. Lasa olona tahaka an'Andriamanitra ny olona. Rehefa lasa niendrika Andriamanitra no ny fanatrika sy ny fanotrona teo amin'ny vovoka ka napisy fofinaina teo amin'ny vovoka Andriamanitra. Teto anefa dia tadio. Rehefa niodina ny olona, ny vehivavy ny voafitaka fa tsy lehilahy, dia zao nanomboka tao amin'le vehivavy namitaka ny lehilahy hihinana an'le hazo Andriamanitra. Zany hoe raha loharanona problema na loharanon'olana ny vehivavy dia nampiasain'Andriamanitra ny vehivavy ho vahaolana. Ny Andriamanitra izay toriko aminao dia tsy Andriamanitra mitsokolana fa Andriamanitra mamadika ny olana ho tonga vahaolana. Noho izany tsy tory aminao hoe voavaha io olana io fa rehefa eo fotsiny Andriamanitra ary azo antoka fa eo Andriamanitra dia tsy maintsy mivaha io olana io. Tsy mahareteka ao an'Andriamanitra. Maro misaina amin'ny Genesis 3:10-15 ny vehivavy nahazo teny fikasana anoritoro ny loha menarana diso zany. Jereo tsara sady vakio fa nilaza izy mikasika momba ny taranaka. Ny taranaky ny vehivavy no anitsaka ny loha menarana ary ny taranaky ny menarana no anoritoro ny ombela tongony. Hitantsika tsara fa voatorotoro mihitsy ny ombela tongotra Jesosy tamin'ny fantsika izay namatsiana ny ombela tongony, ty tapitongotra ty ny ombela tongotra. Dia rehefa avy eo amin'izay hitantsika tsara ihany koa fa torotoro tao ambany tao ny lohan'ny taranaky ny menarana. Ndaso amin'izay fa hiditra tsika. Dia ara-taranaka le zava-nisy teto. Fantatsika fa Jesosy dia taranaky ny vehivavy tsy misy lehilahy. Ary taiza izy no fantsika, ny fantsiana tao Golgota. Tao ny toerana nandresenao antsika. Fa manino Jesosy tsy ny fantsiana tao amin'ny ville, tao Jerosalema, nandorana tao. Fa ny fantsiana teo amin'ny hazo fijaliana niendrika ny Sehoany. Tao Golgota le izy. Izy tsy tao Jerosalema no fantsiana fa tany ivelany tanàna ny antony. Dia ara-taranaka le izy. Io le teny voalaza ao amin'ny Genesis 3:10-15. Andriamanitra dia matsiaro foana ny zavatra nitenenina ary mahatateraka an'izany amin'ny fotoanany. Endrika ny ehony io fa ianao dia tokony hatoky an'Andriamanitra na mbola tsy hitany masonao androany azy ny zavatra rehetra nilazainy fa izay nilazainy dia tsy maintsy ho tanterahany. Ahoana ny fisehony ary? Teto Jesosy le taranaka voalaza. Fa isika kosa dia mila mijery
lay taranaky ny menarana hoe iza ndray ary le taranaky ny menarana raha jesosy ny taranaka avy amin'le taranaky ny vehivavy tsy nahalalala voalazo amin'ny genesis tonga teny 1:10 dia mba mila fantatra kosa hoe iza ary le taranaky ny menarana e mila fantatsika amin'ny taranaky ny vehivavy fa jesosy le izy ary ny taranaky ny menarana hoe iza le izy ny baiboly dia milaza genesis 1:4 ao amin'ny genesis 1:4 dia voalaza fa ny nefilima ny toetra tambonin'ny tany tamin'izany andro zany ary taorian'izany koa raha nyvady tamin'ny zanaka vavin'ny olona ny zanak'Andriamanitra ka niteraka ireo nylay olona mahery hatr'izay elizay dia ny lehilahy manandaza io taranaky nefilima io dia taranaka avy amin'ilay anjely ny raraka ny devoly zany a rehefa niteraka dia naka ny endriky ny nofo le anjely nandry tamin'ny zanak'olombelona fa Andriamanitra zany tsotra zany ny fomba hiterahan'Andriamanitra Andriamanitra rehefa miteraka amin'ny olona tamin'ny Maria dia ny fanan'Andriamanitra ny nanarina ny olona fa tsisy firaisana rarofo fa ny devoly a ny ray tamin'ny zanak'olombelona izy io le voalaza amin'ny Genesis 1:4 dia zao ny taranaka io nefilima io any aoriana kely any no jerentsika io rehefa avy eo reo le atao hoe géant na olona goavambe vokatry ny fiombonan'ny anjely ny anjera teto tany niara natory tamin'ny vehivavy olombelona ary zay nateraka izy ireo dia géant na olombe sy goavana teto ambony tany ireo dia taranaka eo ambany fahefan'ny devoly tanteraka ireo le ny fitaran'ireo zany le fanehoana ny endriky ny devoly hitamaso tamin'izany taranaky ny nefilima ireo taranak'ireo a dia ireo le antsoina hoe taranaky ny menarana tamin'ny safidrano zao Andriamanitra dia nanomana fandrikanana mba hoe horingana tanteraka ny taranaky ny nefilima io tamin'ny andro Noa mba tsy ato ambony tany intsony nefa ny tsy mbola fongana ary zareo ary tamin'izany tamin'ny andro ny mpanjaka teo amin'ny Israely dia nisy ny atao hoe teraky ny anakita fisy danaka io zany ny taranaky ny nefilima zareo ny baiboly fa rehefa nandeha Josoa sy Kaleba niaraka tamin'ny mpisafitany dia hita tao amin'ny tany Kanana ireo tananaky ny anakita ireo izay olona goavambe olombe ireo 3 metatra ny halavany misa enina ny isan'ny ratsan-tanany zany hoe raha ianao zany makany dia sampina aminy fampimemena reo ianao mahita azy hoe enina ny tanany dia menao fa izy koa mahita anao dia me satria naona koa nyndreto ny 5 azo reo zavatra mitrangy tsy 5 ohatrany ianao ny azy fa enina dia zao tamin'ny androny Davida dia misy koa sasany maty ny abisaka fantatrareo fa tsy hoe Davida rery i abisaka koa namono fa tamin'ny androny Davida misy taranaky ny nefilima anankiray taranaky ny menarana anankiray natao hoe Goliata ary io natao hoe Goliath de Gath voafatotra tamin'ny fanekeny Davida ho tarihiny fanahy Davida ny tarihiny fanahy satria ho laraka amin'ny fon'Andriamanitra dia voafatotra tao anaty fanekem-pitarihana fa tsy maintsy amin'ny alalan'ny taranaky Davida ny poiran'i Jesosy ho azavaiko aminao le izy ahoana ny fipetraky le izy nampirorony Israely amin'ny Samuela voalohany 7:20 io Goliath de Gath io na Goliata avy any Gata nampiororony Israely sy ny mpanjaka ny atao hoe Saoly natahotra ny rehetra tsy misy nantona an'io Goliath io mihitsy satria teraky ny anakity Goliath zany hoe taranaky ny anjely nanambady olona Goliath de Gath midika hoe avy eo an-tanànany Gaty izy ao a dia ohatr'izao fisehony tsy mora ny hamonona ny Goliata tsy fiadin'olo tsotra satria Goliata tsy voa avy amin'ny olona fa avy amin'ny anjely devoly zany mahatonga ny Davida ny teny hoe ianao manantona amin'ny sabatra sy lefina fa za manantona anao amin'ny anaran'i Jehovah zany hoe tsy vita io raha tsy amin'ny anaran'i Jehovah tsy fitaovan'ny Saoly ny andavany Goliata fa ara-panahy ny adika ny anaran'i Jehovah ny mandavo ny taranaky ny menarana fa tsy amin'ny alalan'ny sabatra Saoly akory ary jereo fa rehefa nataon'ny Davida le vato maneho ny ministera 5 vato 5 le izy maneho ny ministera 5 apôtra evangelista mpampianatra mpaminany 5 dia ozy izy ray tamin'ireo ihany dia masolo ny rehetra maneho an'ilay vato izay ny lavo ny mpanao trano fa tonga fehizoro Jesosy ny vato iny azonareo
prophétique, acte prophétique ilay izy. Le vato ray natsipy teny ankandrony Goliath nandavo an'le menarana. Dia lasa naneo ny tandidony Jesosy Kristy le vato ny lavo mpanao trano nitoriko omaly fa tonga fehizoro. Tarapiko Goliath satria natao tamin'ny anaran'i Jehova le vato. Dia mivadika ho Jesosy teny an-dalana. Nandoka ny androny Goliath. Dia natonga azy ny daraboka. Manaraka tsara. Dia ozy izy Davida. Tsy manam-pitaovana napahana ny lohany afa ny sabany ihany no anajako azy. Dia nitapahany Davida ny lohany Goliath. Rehefa nesorony lohany Goliath dia noentiny tao an-tanàna. Dia inona tonga ny Israely ny teny hoe Davida nafaty alinalina Saoly arivo ihany. Dia zao ny zavatra nahavariana. Tsy nalevony tao an-tanàna le loha. Fa netiny eo amin'le tendrombohitra nalevony ao ambany ao. Nalevony ao ambany le tendrombohitra. Zany hoe ao ambony zany Jesosy mifantsika ato ambany. Lohan Goliath reriny tao. Goliath zany nalevona tsisy lohany. Tsy marety tsisy vatana zafady. Fa ny lohany fotsiny nalevona tao fa ny vatany any amin'ny fahasandrazana. Mety mifampitadiavana nakaizy le lohany tony efa netiny Davida erany tanàna hoe ty ny lohany le nampitahotra nareo zany hoe naseon'ny olona rehetra hoe vita Goliath. Dia avy eo tsy nalevony tao tanàna satria tsy jiosy. Fa nalevony tao ivelan'ny tanàna dia eo amin'le ikarandosy. Zay natonga le anarana hoe ka ikarandosy Golgota satria tao ambany tao nalevona ny lohany Goliath de Gath Golgota. Tsy marety ao an'Andriamanitra. Io le atao hoe lieu du crâne ozy izy ny teny frantsay na hoe ikarandozy izy tsika malagasy. Eo no nalevony Davida ny lohany Goliath. Davida olona araka amin'ny fon'Andriamanitra mitondra ny lohany Goliath nandehandeha tao amin'ny tanàna. Nalevony tao fotsiny tendrombohitra ka natonga ny anarana hoe Golgota. Ary ny fandraisen'i Davida dia natonga amin'ny vehivavy sy ny olona rehetra tao an-tanàna ny zazamam-behivavy. Nafaty arivorivo Davida. Nialina amin'izay mantsy Saoly. Fa zao ny zavatra niresantsika tsy resaka Saoly nialina tsika androany. Fa resakitsika Golgota. Rehefa tonga le nateraky ny vehivavy tsy nisy lehilahy tao hoe Jesosy Kristy. Ny fanan'Andriamanitra ny nanarina ny Maria dia teraky Jesosy. Goliath dia taranaka avy amin'ny devoly plus anjely. Anjely plus devoly, anjely plus vehivavy. Jesosy taranaka avy amin'ny fanahy masina nanarina ny Maria nitondra vo dia teraka zazalahy avy amin'ny fanahy Maria atao hoe Jesosy Kristy. Izy amonjy ny olona rehetra amin'ny fahotany. Ny teny fikasana vao teraka Jesosy dia mpamonjy izy. Dikan'izay ny nahatongavany amonjy fa tsy hanao mirakla aloha. Mitranga ho azy ny mirakla ary tsy voatanisa ao anaty boky. Matoa tsy nitany saina sy soratana tsy dia ilaina loatra. Satria tsy mifantoka tamin'izany izy. Fa ny Andry Elisy ny Moïse tsy maintsy tantaraina satria reny olona marinina amin'ny famantarana fa Jesosy Andriamanitra ny famantarana. Rangatsy mamy kao an'Andriamanitra. Zany no mahatonga amin'ny boky Isaia milaza amin'ny Isaia 5. Ozy izy zao ny famantarana ho anareo. Jesosy mihitsy ny famantarana. Ny zany tsy mily izy amarinina raha-pamantarana. Ny mission mamesi azy ny nahatongavany. Fa tsy tonga izy aneo mission amin'ny fanehoam-pamantarana. Zay natonga izy tsy nilaina na boky rehetra izy tsy voasoratra tsony. Satria vao metsika zany ny tanany dia mirakla. Nandrasan'Andriamanitra ho feno 30 taona Jesosy dia nanomboka Jesosy ny ministeriany. Amonjy mandra-pahafatiny teo amin'ny 7 taona. Misy toerana afaka namantsianan'i Jesosy. Afaka nataony amin'ny toeran-kafa zany. Fa Andriamanitra efa namboatra sy nandamina ny zavatra rehetra eo amin'ny planiny. Arak'izay voasoratra hoe nofantsiana teo amin'ilay toerana misy ny karandoha izy atao hoe ikarandoha Golgota. Teo ny nametrahana azy satria ilay taranaky ny vehivavy dia natao hanitsaka ny lohany menarana. Iny ary zany. Tonga dia marina ara-baky teny. Eo ambony eo ilay hazo fijaliana torotoro ny tongotra Jesosy. Fa ilay karandoha ao ambany. Hitanareo amin'izay efa bien planifié, efa voamboatra n'Andriamanitra hatrany amin'ny Genesis ny fatateran'ilay teny fikasana ara-baky teny hita maso sy ny fahamarinan'ilay izy ara-panahy. Ahoana ny toy ny pastera? Mbola mahazo miteny ianao? Ewa hiteny za. Teo ambany tongotra Jesosy ny lohany Goliath. Tena sary hita maso zany raha makany Jerosalema nareo na makany amin'le tanàna misy an'le karandoha misy an'le izy dia voapirofo zany mandrakandroany.
voalahatr'andriamanitra ombokony genesis ny zavatra rehetra vohitsaka sy torotoro ny lohan'ny taranak'le menarana eo ambany tongotry ny taranak'le vehivavy tsy nahalalala mba fantatrao ve davida namany olana rabatana nampiasaina ny fony dia nanapatakarana izy andevona n'le karandoha eo amban'ny golgota eo amban'le toerana namatsinan' jesosy fa zao satria olona tsy tanteraka davida olona araka ny fon'andriamanitra izy fa tsy tanteraka noho izany tsy afaka aneo ny fahafenoan'ny fepetra ny fanjakan'andriamanitra izy mino avy ianareo dia ozy izy andriamanitra le taranaka avy aminy no ilaina satria olona araka ny fo izy fa aseho ho tanteraka iregle ny problème ara-panahy eo amin'izay le hoe inona ny problème ara-panahy ovahana inona ny olana ara-panahy ovahana nyraisin'i jesosy aloha ny fananganana azy ho avy amin'ny taranaky davida noho ny fanekeny davida ary nan'le toe-po araka an'andriamanitra sy ny tarihany fanahy azy izy ny tomponantoka nandevina ny lohany goliaty ahatanteraka ny bokyny genesis tokoa 3:10 dia noentin'andriamanitra amin'izay jesosy avy amin'ny taranaky ny davida andriamanitra zany nampisy toyny amin'ny zavatra efa tany aloha izy mba ho tonga any amin'le fahatanterana anehoana n'ilay endrika sy tandindo ny tamaso ho tonga pirofo azo tsapahitany nara-panahy amonjena ny olombelona rehetra rehefa natsangany josefy izy mba namora ny fananganan'andriamanitra ny zanak'olombelona koa zay mino an' jesosy ho taranaka voafidy anitsaka ny loha menarana dia davida namono ny parti mahaolombelona ny mahaolombelona ny goliata fa tsy voavahan'ny davida ny problème démoniaka ara-panahy tao amin'ny goliata zany ny antony tsy nahafaty an'i kristy tao jerosalema tsy tao amin'ny tempolo satria tsy misy lohany menarana tao rehefa maty jesosy dia tsy maintsy tao golgota satria natao teo ambony ny lohany menarana ny namatsiana ny zanak'andriamanitra mba hanaporofona ny genesis tokoa 3:10 hoe tena io kristy io le zanaky ny vehivavy tsy nalalala ny voalaza fa noritoro ny lohany menarana anitsaka ny lohany menarana izy mba ho tanteraka ny soratra masina jereo fa tanteraka teo amin'ny hazo fijaliana ny genesis tokoa 3:15 nofantsihana no mbela hatongotra jesosy fa torotoro teo ambany tongony kosa ny lohany menarana tonga tao golgota jesosy tsy hoe satria anao tourisme izy na koa tazatazana eo ambony tanàna manodidina ny jerosalema satria toerana avo zany toerana zany fa tonga teo izy anitsaka ny lohany menarana anoritoro ny lohany menarana hitamaso jesosy zay no natonga ny jesosy nylaza hoe ino ameko fahefana ianareo anitsaka menarana sy mainko ambany hery rehetra zay nana ny fahavalo ary tsisy hampaninina nareo akory zany lioka toko 7:10 fantany fa izany natongavany manomboka misy amin'izay orooro tany teo satria ara-panahy dia ny orooro ny tany rehefa torotoro ny lohany menarana brisé ny lohany menarana nisy kotroka sy varatra aizina ozy jesosy vita ny araran'ny satana fantsihan'ny tanany fatsihan'ny tongony le foniny fa tsy mba nizairy ny vavany rehefa tsy voazaitra ny vavan'i jesosy ka nyteny hoe vita ny zavatra rehetra satria izay nylazain'i jesosy dia nitranga daholo alleloia ka na vita ny zavatra rehetra dia vita ny zavatra rehetra ka ny asan'ny hazo fijaliana mampandraisa antsika amin'ny asan'ny devoly zany no andresentsika aizina ary ananantsika fahefana aminy satria efa potika ny lohan'ny devoly loha efa potika io ady ve mijoro ny lohanao io tonga dia nyraisin'i jesosy ny lohanao satria izy ny lohan'ny fiangonana zavatra tsy azo hitanao tsy loha normal tsy ny lohanao rehefa tena ampanaiky anao zany ny mahatonga antsika mampanaiky amin'ny fahatanterana ny momba antsika rehetra mba hahafahan'ny loha mibaiko ny tanana betsaka zany ny olona manana dy kristy loha fa efa tapaka lalandra zany hoe tsy misy komando tsony ny tanany a fa efa mandeha any amin'izay tiany ele raha vao tafasaraka amin'ny loha ny komando ny vatana dia misy sozatra tsy miampita tsony io zany allô zay no mahatonga antsika mila tanteraka aoko tanteraka ianareo ny fahatanterantsika manaiky ampiaina ao anatsika ny safidin'andriamanitra dia anamora ny komando ny loha any antsika ny vatana n'le programa tiany
ny raisin'Andriamanitra ny komandinao matoa mbola nanaiky izy toetra ho lohany eo amin'ny fiainanao. Tsy marety aman'Andriamanitra. Halleluja. Jesosy ny lohany. Avereny Jesosy ny lohany. Avereny eo amin'ny fiainako. Amin'ny zavatra rehetra izay ataoko. Jesosy ny lohany. Torotoroan Jesosy lohany menarana. Fa maninona menarana efa torotoro loha io ny avelanao animba ny ankonanao. Tonga izy dia apirisiany anankiray dia hevitra tsy mitovy fotsiny. Ataony devoly hoe tsy mitovy hevitra fotsiny nareo ohatrany dia mifamaly. Dia nandray mpidira ny eritreri-dratsy ianao. Dia rehefa mpidira ny eritreri-dratsy dia gizitina tsy amina pa eo. Le menarana daholo. Satria izy efa fatany fa ny hery sy ny fahefany. Aiza moa ny parti misy ny vava? Ary aiza ny parti misy ny maso? Dia hozy Jesosy, saina, aiza koa? Jereo tsara, fa rehefa voafehanao ny parti eo amin'ny lohanao, dia manaraka ho azy ny vatanao. Satria ny komande ny vatana ao amin'ny loha. Ny raisin'i Jesosy ny mahalohany fiangonana anazy mba tonga ny sainao hanana ny sain'i Kristy, vision anao vision Kristy, ny vavanao vavan'i Kristy. Ary fantatry Jesosy fa vava sy sainy no vava sy sainao. Dia ozy izy, za ozy Jesosy, Luc 21:15, Luc 21:15, za Jesosy nefa nanomenao zany hoe nsoloko le vavanao teo aloha be vava be iny nariko any, fa nsoloko ny vavako, nsoloko ny sainao, le mieriteri-dratsy iny amin'izay, nsoloko ny saiko. Dia ozy Jesosy, za efa nanomenao vava, nanomenao saina, tsy azo ny fahavalinao toerina naresena mandrakizay. Eny amin'izay le izy limite ny devoly miandry zay zavatra latsaka avy eo amin'ny vavanao izy, ary mikitika ny sainao izy anovany ao anatinao, anary ny fieritreretana madio mba tonga anao vaky sambo ao finoana. Ampidiriny ny saina maloto. Ianao hoe ny saina izay tianao sainao dia ianao mieritreritra tena marina ny ao anatin'ny lohanao fa izy miteny marina io. Rehefa very ny fieritreretana madio, tafiditra ny fieritreretana maloto. Ary rehefa tafiditra ny fieritreretana maloto, tsisy finoana intsony ao anatinao, tonga dia voafafa. Satria ny fanamasina tsy miara-miasa amin'ny fahalitoana. Izay mahatonga n'Andriamanitra makian'olo ny fomba fisaina sy ny fomba fiteny. Nanomenao aho vava, nanomenao aho saina. Ary hatreo ny limite ny fahavalo. Za anomenao reo vava sy saina. Izay maninona ozy izy? Tsy azo ny fahavalonareo rehetra valiana na resena. Dia izay mahatonga ny Satana tsy hitantsony zay atao satria fantany le ato ny rehetra anananao avy amin'Andriamanitra, dia mandresy lahatra anao izy apiditra ny fisainany sy apiditra ny vavany. Miala amin'io vava ratsy io. Miala amin'ny fisaina tsara ka ny sitrapon'Andriamanitra io. Manana ny sain'i Kristy, manana ny vavan'i Kristy. Halleluja. Za mahita fa ninina asany devoly rehetra eo amin'ny fiainanao dia efa nitsahany Jesosy torotoro ny lohany zany ary tsy hanapahefana eo amin'ny fiainanao zany mandrakizay. Tsy manapaka anao zany io fa valy ratsy io. Halleluja. Amin'ny vavany ihany ninana mivovoka. Nefa ao fomba ahoana moa ny ahafahany mihinana lohany ary efa torotoro. Tsy misy vavantsony izy hinanana. Aza matahotra ianao. Paul dia niteny teo amin'ny hazo fijaliana dia ozy izy hoe tamin'i Jesosy Kristy teo amin'ny hazo fijaliana iny ozy izy dia zao namela didy izy. Kolosiana 2:2 andininy 4:10 ka hatramin'ny andininy 5:10. Misy olona voatavy androany maraina. Raha renao fa tena voatavy mihitsy ianao androany dia dika ianao ite-tanina mafy an'Andriamanitra. Ozy izy ny apôstôly Paoly, ary novonono ny soratanany didy izay nempangatsika dia nesorony tsy eo mihitsy zany ka nomboany tamin'ny hazo fijaliana. Zay zany ny hazo fijaliana zay ary nesorony tsy eo amin'ny tenany, na hoe noreseny ka ny baboiny ny fanapahana sy ny fahefana, ary noho ny hazo fijaliana dia naseho ny ariary ny fitondran'ireo toy ny fanaon'izay avy nandresy. Hitanareo ny porofo ny soratanany didy dia iny ny atao hoe acte. Ohatra meko ohatra tsika, rehefa enregistré ny mariage dia mahazo acte de mariage ianao. Rehefa enregistré koa ny lova dia mahazo acte de partage ianao.
zany hoe ny acte de profo dikany dia hoe ny ordonnance satria miteny frantsay lazainy eo ny ordonnance koa lazainao miresaka mikasika momba ny lalàna kely paoly nanao fanoarana mikasika momba ny famonjena ny ordonnance indray dia décision zany hoe fanapaha-kevitra anamarinana ny fisian'le acte ny dikan'izay ny décision ao anatin'le acte manameloka anao dia ny soron'i Jesosy toy ny tsy teo ianao tena meloka fa ny fafan'le izy rehefa mibebaka ianao zay le mahatonga anao mendrika eo amin'ny voninahitra rehefa nandray an'i Jesosy le ordonnance rehetra manameloka anao avy amin'ny lalàna ny mosesy rehetra ireny dia ny esorony dôly no raisy ny acte dia ny fafany ny soratra rehetra manameloka anao no fafany ny ordonnance no fafany ny acte halleloia dikan'izay ianao zany mahazo manantena fa voavela eloka tsisy arakaraka ny dossier-nao zany eny amin'ny tribunal lanitra classement sans suite tsy mahareteka aman'Andriamanitra tonga dia tsy azoko tiana tsony satria nahoana Kristiny efa nisolo anao no ravany zany tamin'ny namantsena azy teo amin'ny hazo fijaliana zany ny secret ny hazo fijaliana so Jesosy fa teo amin'ny hazo fijaliana zay manameloka anao rehetra zany tonga dia mifafany zay tra miazona anao vokatry ny ota dia ny ravany avokoa orpino zanak'Andriamanitra isany verena amin'i Jesosy ianao ny olona Kristy rery ihany tsy hanana ny devoly profo hitazomana azy satria sady rava ny acte foana koa ny ordonnance rehefa ao Jesosy sady ao amin'i Jesosy tsara ianao dia tsy afaka manao zay tiany aminao ny devoly zay mahatonga ny baiboly milaza ao amin'ny Romanina 9 halleloia ny andiny voalohany ka hatramin'ny andiny faharoa ary amin'izany dia tsy misy fanamelohana ho amin'izay ao amin'ny Kristy Jesosy fa ao amin'ny Kristy Jesosy ny lalan'ny fanahanaina no nahafaka amin'ny lalan'ny fahotana sy ny fahafatesana Romanina 9 ny andiny fahatelo amby telopolo ka hatramin'ny andiny faefatra amby telopolo amin'ny anaran'i Jesosy ozy izy ny tenin'Andriamanitra iza no mpanga ny olom-boafidin'Andriamanitra Andriamanitra ny manamarina azy iza no nameloka Kristy Jesosy nefa maty eny sady nitsangana tamin'ny maty koa ka mitoetra eo kavanany ray Andriamanitra ary mifona ho atsika iza no asaraka atsika amin'ny fitiavan'i Kristy fa olona va sa fahantrana sa fanenjena sa mosary sa fitanjana sa loza sa sabatra araka ny voasoratra hoe fa noho ny aminao ny namonona anay mandrakariva toy ny ondro vonona ny fijery anay kanefa amin'izany rehetra zany dia manotra no mipandresitsika amin'ny alalan'le tiatsika andao ity tanana mafy be ho an'i Jesosy za mahita fa reo fitaovany devoly tefitefena any ambadika any amelezana anao tsy ho ambinina mandrakizay zany tsy mahareteka ho an'Andriamanitra manana antoka fa rehefa tianao izy ka nanangana anao dia hitahiry anao izy ary hijoro amin'ny fahasari-piary hiaro anao mandra-piveriny tsy mare horakoraka ho azy ay zay mahatonga ny zavatra rehetra tsy manam-pahefana rehefa mitoetra tsara ianao ka ny fanalidy ny faina tsy hita dia tadio efany amin'i Jesosy amin'izay satria nidina tany amin'ny fiaina tsy hita izy naka amin'ny fanalahidy ny fiaina tsy hita aza manome fahefana zany ampinoana ny zavatra ataon'ny devoly kakalaza ohatrany hoe mafy be ry zareo mitsangany ianao ao amin'ny herin'ny hazo fijaliana fa metra-pialana eo amin'ny fiainanao zany tena tonga dia ametra-pialana satana ary tsy hanony ataony tsony rehefa manohatra anao ny devoly dia ataovy azo antoka fotsiny fanoloran-tenanao fa amin'i Jesosy tsara fa zao amin'ny fotoana nitondran'i Jesosy ny fahoriana ny ororo ny tany satria nisy nidina tany ambany tany aka fanalahidy lamba tao amin'ny tempolo ny tritra ary isorin'Andriamanitra fa tsy avy any ambany ny akatra fa avy any ambony nidina ny dikan'izay avy any an-danitra mihitsy ny nanasaraka anisy fa tsy hoe raha tsy zay manko avy ety ambany nisy olona ny fandrirotra halleloia fa ahoana inona ny antony ny Hebreo 4:7 ny azafady mba jerentsika kely afaka mifankahita ny olona any amin'ny efitra masina sy ny amin'ny efitra masina indrindra sy ny any ivelany fa izay niditra tao amin'ny fitsarany dia izy fa izay niditra tao amin'ny fitsarany dia izy koa no mitsahatra amin'ny asany tahaka n'Andriamanitra tamin'ny azy hitanareo nitsahatra Andriamanitra satria vita amin'ny famonjena ndika fa ohatr'izao raha taloha asiana tady any anatiny izy tomana n'izay mpisorona ao anatiny mety maty raha miona amin'Andriamanitra dia avoaka eny ivelany
fa rehefa tritra ny lamba to mitepolo navoaka ny ivelany le tady dia zay maty any ivelany ny sotomina hiditra ao anaty ho velomina. Misy zavatra ndaso ho azavaiko le izy. Rehefa vita amin'ny famonjena, inona ny mahasamihafa ny testamenta taloha sy ny testamenta vaovao? Testamenta taloha ampidirina asiana tady ny tongotra izay mpisorona be ao, fatorana. Dia raha vao ohatra ka miseho Andriamanitra ka tsy mazaka ka maty dia sotomina, satria zay maka amin'ny faty akoho vita. Dia raha maty matesa ravana. Dia asiana tady aloha dia sotomina hivoaka. Fa tamin'ny andron'i Jesosy tritra ny lamba. Dia rehefa tritra ny lamba, any ivelany ny fatorana indray, le olona any ivelany indray, raha tsy afaka intsony fa maty any, dia sotomina mitady hoentina ao anatiny ho velomina. Androany mila manapa-kevitra ianao anatona an'Andriamanitra fa rainao izy. Efa vita amin'ny famonjena, afaka mihavana amin'i Jesosy ianao. Jesosy rery ihany ary tsy misy afa-tsy izy. Halleluja. Afaka manantona azy ianao amin'izao fotoana izao miteny hoe Jesosy ihany, Jesosy hatrany, tsy ho foana ny fanantenako fa eo ihany. Ireo fitarainako mampandresy iadanako, Jesosy fantolampy eriko. Jesosy ihany, Jesosy hatrao, sy ihany, Jesosy hatrany, tsy ho foana ny fanantenako fa eo ihany. Ireo fitarainako mampandresy iadanako, Jesosy tolampy eriko. Feny azo fijaliana. Ozy izy Baibola misy atoka 3:10 dia kapoka taminy fanasitranana, ny rana latsany famelan-keloka, maty izy sy ny torotoroniny noho ny fahotantsika. Feny azo fijaliana, ampototreny azozainy jaliana, no itoerako azavany tavanao, atao zany tokoa atoka ny zavamoralo, ny azo fijaliana mondaiko. Ore olona zanak'Andriamanitra isany, fitenin'Andriamanitra no ore olona, ore olombelona, efa nasiako anao zay tsara, zay ilainy Jehova aminao, dia ny ho tifa amin-drapo, ny anaraka an'Andriamanitra ao mifanetretena. Ny zavatra sion'Andriamanitra amintsika tsy vokatra fa toetra. Afetseny Satana no mampivily lalana anao ho ajambainy zavatra hita maso mety loso mandalo. Fa Andriamanitra tia nangana anao eo amin'ilay toerana manam-pahatsapana, ny fahamboniny ny fitiavany ho ambony lavitra noho ny zavatra rehetra izay ilainao. Tsangana eo amin'ny toerana misy ianao. Teneno Andriamanitra, ianao ny rehetra eo amin'ny fiainako. Ianao ny ilaiko Andriamanitra androany. Amin'ny andro pasika ity tsy ataoko tahaka ny fandraisana, ny ombonako aminao hatramin'izay, fa tianao tsaroko manokana
niaraka tamin'ilay endriky ny nahafatesanao no ahitako ny endriky ny fitsangananao eo amin'ny fiainako satria fantatro fifananao ho manotra noho ny mpandresy ianao. Jesosy no ny fahalalako an'izany dia tsisy akasika ka tonga ilaza hoe hanome lamosina anao zany tsony na sanatria anohatra anao fa iza no asaraka amin'ny fitiavan'i Kristy. Hozy izy ny tenin'Andriamanitra. Fahoriana ve sa fahafatesana, fanenjena ve sa inona? Fa hozy izy ny tenin'Andriamanitra. Zany rehetra zany ny zavatra tsapako dia zao afaka mandalo ny zavatra rehetra fa ny azoko antoka ny fiantohany. Fa ao anaty brisement misy zavatra tsara tian'Andriamanitra ijoroako. Ao anatin'ny ady hatreny misy gain foana, misy tombony foana amin'ny ara-panahiko. Noho izany androso afa-tsy hevitra satria fantatro fa le mahery ambony mahery miaraka amiko ary izy ny lohany eo amin'ny fiainako. Ndeto ny fiangonanao Jesosy, tonga manantona anao izay rehetra. Hovainy ao anatinay, halleluja, hovainy ao anatinay, iondra tanteraka aminao. Fantatro Jesosy ny sarobidi ny fitiavanao anay. Akipio masonao, akipio masonao. Hoe tao Kalvari no fisainanao. Tongotrao mety tsy tany fa ny arabatanao koa ianao mbola mety tsy tany fa eto Kalvari dia ilay Jesosy miondrika mijery ianao. Dia ianao tonga mijery azy dia mitomany ianao mahita azy hoe oro be, mangirifiry be, tena miaina ao anatiny atao hoe fahoriana Jesosy. Dia saino inonony aminao no natonga azy teo. Dia mitodika izy mijery ianao. Dia zao ny zavatra teneniny aminao. Zanako, inona ny fanaintaina nefa fantatrao fa tena fangiry firiana indrindra mety lalovanao teo amin'ny fiainana. Fa tsy apahany kely akory amin'izay nieretako ny zavatra mitranga eo amin'ny fiainanao. So fieretako zao tsy ho ahy zanako fa ho anao. Vehivavy raha miteraka dia matsiaro tena ory rehefa mihetsy-jaza. Fa rehefa teraka izy dia misy fifaliana eny amin'ny endriny satria mamy aminy fa mivoaka tao anaty fangiry firiny ny fisinjany zanany zany. Ianao tsy tahaka ny vehivavy mihetsy-jaza ny fangiry firiko niteraka anao fa tao anaty fangiry firina mafy ny aretako. Fa toy izao ianao zanako, miala amin'ny faharatsiana eo. Fa nanaisitranao tao anaty faharatsiana sy fahotanana no nahafatezako teo amin'ny hazo fijaliana sy nomboanao anao. Tena tiako ny fitiavana mandrakizay ianao. Zany nampaharetako ny famondram-poko taminao. Fa raha anio ianao no milaza hanome lamosina ny fahotana ka hitodika hijery ny hazo fijaliana sy hibanjina hoe tia aho Jesosy, tia aho anao tanteraka, meko anao ny foko, meko anao ny fiainako, meko anao momba manontolo. Anio dia anio ihany. Amiana anao aho, anaisitra tsy aminao tsony ny faharatsiana rehetra indray. Ary tiako fantatrao fa tsy manameloka anao aho fa tonga hanangana anao satria tiako ianao. Sotra Jesosy. Tovy tsapanay sy renay sarobidiny zany fitiavana zany Jesosy. Mba ahafahanay rehetra androany miombo-po hamaly ianao hoe ianao Jesosy ny rehetra eo fiainanay, ianao ny tianay, ianao ny mendrika indrindra ary tsisy asaraka anay ny fitiavanao mandrakizay. Jesosy tompo tamin'ny alazina madiana azy dia nandreny mofo rehefa nisaotra izy teo ny vakina mofo teo. Izy hoe tia ny tenako izay vakina ho anareo. Zao no atao fahatserovana misaora azy. Tahaka izany koa ny ranom-boaloboka. Maneho ny fanekena vaovao sady mandrakizay izay tamin'ny rana latsa no famonjenantsika sy io famelana ny fahotantsika. Sain'ireo rivo-taona lasa ny zavatra
ny ainany mpamonjy ananantsika fahafahana androany. Raiso ampamendrena ny fahafahanao. Mahafanao misotra sy mandeha ambany fitarian'ny fanahany sy anaraka ny sitrapony, mba ho tanteraka eo amin'ny fiainantsika ny fahatanterahany, mba ho tahaka azy sika amin'ny fotoana izay isehony eny amin'ny rahoan'ny lanitra. Apakatra antsika misaora azy. O Jesosy, naovinanao vina ianareo mihinana mofo sy misotro mikapoaka, dia manambara ny nahafatesako mandra-piavoko indray. Apakatra anareo any amiko. Halleluja. Tsy misy asa rakay aminy fitiavanao Jesosy na fia. Halleluja. Mahazo toerana tompoko. Tsy tena hay ny hira fa raha tsany toizako le hira. Mbola hay aho. Halleluja. Anatanteraka ny fanatitsika. Tadio fa Jesosy nanao fanatitra velona ny tenany. Dia farafaratsy manakaikaiky an'izay ny fanatitra ataonao. Ny fonao. Ny fonao ilain'ny tompo androany a. Dia atao fanaraka amin'izay ny zavatra atolotra ao an'Andriamanitra. Mety tsy niomana anao hoe hanao zavatra ngeza be, fa ny fonao a atao vonona ao anazy. Amen. Dia rehefa avy eo a ny club d'enfant sy ny club d'ado manaraka ny fampianarana tahaka ny mahazatra. Ny sekoly Sabotsy moa zany ny antsika fa tsy sekoly Alahady. Dia ao anatin'izay no andraisantsika indray izay fampianarana tsara be ampitondrain'ny mpanompony. Rehefa avy eo zany dia ao aorianan'izay dia samy mamonjy ny toerana misy antsika. Dia joyeuse Pâques daholo. Dia amin'ny latsinaintsika joyeuse lundi de Pâques. Mbola miaraka tsika etsy amin'ny super U Analakely amin'ny 7 ora maraina ka hatramin'ny 4 ora sasany. Sekoly mpamahana olana. Ny talata amin'ny 7 ora sasany ka hatramin'ny 7 ora ka hatramin'ny 4 ora sasany ihany sekoly mpanasitrana ary ny alarobia. Dia sekoly tokantrano, sekoly mpitahina, fanambiana toetra. Tsaroa fa amin'ny fotoana tahaka izao Jesosy tamin'izany fotoana dia nirécupérer an'ilay lakile. Dia tsika zao efa manana an' Jesosy dia ny fomba anankiray ampatsahivana anao amoahana an'ilay lakile izay miaraka amin'i Jesosy ao anatinao dia amin'ny fotoana sekoly ampatsahivana anao hoe ay ianao manana lakile, ay ianao manana fanalahidy ny fanasitranana, ay raha vao misy olana dia any aminao ihany ilay fanalahidy, fa indraindray tsy tsapanao ilay izy, indraindray tsy tadidinao ilay izy. Indraindray tsika zao rehefa anontaniana eto hoe inona ny toriteny, dia indraindray tsy tadidy ilay izy, fa misy fotoana ampatsahivon'ny tompo ilay izy rehefa ozy izy ny tompo hoe fakazara amin'ny tsotoa dia hiadana. Dia rehefa fakazatra amin'ny tsotoa tsika dia hitantsika ilay fanalahidy ny fiadanana. Dia izay no any an-tanana antsika foana, tsy hoe tsisy atao ilay pasteur io fa mijoro eny foana dia même refrain ihany zatra tenenina. Misy mbola tsy nare zatra teneniko ilay olona sasatsasany vaovao dia lazaiko izy dia ho anao izay efa nare dia ampatsahivon'ny tompo androany hoe mila mamoaka an'ilay fanalahidy tsara ao anatinao mandritra ny sekoly isa maraina etsy amin'ny super U Analakely 2e étage. Dia fotoanantsika moa mazava ho azy zany misy foana ny eto amin'ny trampokon'olona Analakely ny zoma manomboka amin'ny 4 ora, ny sabotsy manomboka amin'ny 7. Azadino indrindrandrindra amin'ity weekend lavalava ity mba miverina miaino ny tenin'Andriamanitra ao amin'ny hvkl radio 90.8 FM. Misy ihany koa ny hvkl-mission sy ny hvkl ao amin'ny YouTube hvkl-mission. Dia ao anatin'ireny tsika miezaka misy le raha tsaroanareo mpanompon'Andriamanitra reo manomboka tamin'ny voalohany izy dia nanomboka lalina be ilay fanazavana. Dia avy eo melalina foana ozy izy hiditra lalina indray tsika. Dia lalina dikan'izany zany misy indraindray mbola tsy takatrao androany fa takatrao raha pitsy.
alleloia. Tsika ne manao école pastoral foana eto raha mahatsara anao tsy hoe tena tahiny ianao amin'ity pasika ity dia tena misavovona miliara. Tsy izay ny ampianarana antsika fa tena zavatra lalina ao anaty ifandraisantsika amin'Andriamanitra ahatonga antsika ho tonga ho tody amin'ilay fiainana mandrakizay izay efa mpanatina ny tompo. Amen. Misy faly ve ao anatin'izany aloha? Ohatra ny mieritreritra n'ilay sakafo hohanina rabitsy ianao dia ohatra ny tsy concentré tsara. Alleloia. Dia ao anatin'izany rehetrarehetra izany mila miomantsika. Fampatsahivana ny andro pasika amin'izao fotoana izao ny amin'ny hoe tena misy zavatra tokony efa afaka amin'izay e. Amen. Misy toetra efa fahazaran-jatra efa tokony tsy hita intsony amin'izay. Dia lakile an'izay nefa tsika ilay mifankazatra aminy. Tsy afaka io raha vao tsy miaraka amin'ny foana tsika dia hitantsika ilay fahamarinana ao ambadika izany. Alleloia. Dia mila mizatra mandrakarivo tsika ao anatin'ireny tsy hoe araka ny nambara atao tsy hoe tsisy atao dia manentana anao foana hamonjy sekoly fa matoa mbola tsisy mipetraka amin'ny tany atsy amin'ny sekoly atsy dia dikan'izay mbola tsy betabe amintsika izany tsy tongany. Fa rehefa ho avy ny fotoana hoe tena tsy atonona intsony ilay toerana dia misy mipetraka amin'ny tany dia izay vao hoe tena tonga ny afatra. Dia raha mbola tsy izay izany dia mbola ho tantaraina eto foana ny amin'ilay vehivavy janga izay moa ilay ao anatin'ny baiboly ilay nanositra tiloilo-manitra dia ho tantaraina foana izay raha vao tsy tonga ianao. Alleloia. Dikan'izany mila tafatoetra tsara tsika ao anatin'izay rehetrarehetra izay. Alleloia. Ny fanatitra moa mbola somary nandeha any ivelany any dia mino aho fa efa ho avy eo izay. Alleloia. Andao tsika hitsangana ary. Andao tsika hitsangana dia omaniny ny fonao androany. Omaniny ny sainao, omaniny ny fanahinao sy ny mombanao rehetra mba tena hoe fanatitra tahaka ny nataon'ny tompo dia fanatitra kasitrahana. Ny fanatitra izay nataontsika. Fanatrika mendrika ny fanoloran-tenan'i Jesosy teo amin'ny hazo fijaliana. Injiro aty anoloana ary ny tananao dia mivavaka tsika raha eo. Rahainay amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tompo, misaotra anao izay fa afaka nanatanteraka ny fanatitra fahavolo-karena sakrifisy tompo. Mety mbola tsy tanteraka izay, mety mbola tsy mendrika izay fa atolotray am-pitiavana izany mba ho voninahitry ny anaranao. Ho tsarovanao ny tsirairay avy Jesosy ho tsarovanao izay rehetra afaka nanatanteraka an'izany mba hisy fiatraikany eo amin'ny fiainana izany fanatitra izany. Na mety misy ihany koa tsy afaka nanatanteraka an'izany noho ny antony maro samihafa, ny famindrabonao any hanaraka azy, ny fahasoavanao hanaraka azy amin'ny androm-piainany rehetra. Misaotra ny amin'ny toe-pony tsirairay avy dia ho anao ny dera ny laza ny voninahitra mandrakizay ny anaran'i Jesosy. Amen. Tehaka mafitsika voninahitry ny tompo miomantsika fiarabana ny mpanompon'Andriamanitra ny amin'ny pasika. Eo am-pitsanganana ihany dia mangataka ny pasteur izay manatrika eto sy ny solotenany sampana rehetra, sampana vela eto amin'ny tanàna atao amin'ny asa fanompoana mba hiaray ankatremo hiambika eto radio tanora cantine. Alleluia. Évangéliste, pastora, teknika, eo anjoda, ambassadora, ambassadrice, vidéo, mandrosondroso kely aty tsika misolo tena ny rehetra raha afaka asiana mozika kely fotrany masitsikitsiky kosa moa reta ya mijoro etondray ampifaliana ampijoroan'i Jesosy ny tena marina isolo tena ny rehetra indray amin'ity andro anankiray mandalo anatin'ny fiainam-panompoantsika indray satria célébration Pâques 2024 Jubilee. Tehaka mafitsika ho an'i Jesosy
Matsiaro a ny fisiany ray aman-dreny atao trano a, fisianareo mivady sy ny ankonana anatin'ny célébration anisan'ny lehibe indrindra ho antsika kristianina. Dia miarahaba tompoko amin'ny anaran'i Jesosy a. Ny rehetra izay tonga etona dia mirary soa, mirary ny tsara indrindra hatrany ao anatin'ny fahafahantsika nandre sy nandray ny message ny Pâques 2024. Raha tianao ilay message ny Pâques tamin'ny herinandro ity mitiafa mafy an'i Jesosy. Tena nampiteno ny mpanompon'ny Andriamanitra ary tena niteny tamintsika ny tompo ho voninahitry Jesosy irery ihany rehefa célébration ohatra moa dia matsiaro satria nareo no atao hoe solotenan'i Jesosy hita maso atao anatin'ny asa fanompoana dia faly izay anatin'izao Pâques zao anatin'ilay hoe joyeuse Pâques moa zany dia sady misy joie no misy Pâques dia ho fifaliana hatrany tokoa anie ny iarahanareo amin'ny tompo, ny anarahanareo amin'ny tompo, ny anahafanareo amin'ny tompo. Dia faly izay mpiara-manompo tonga etona manona an'izay fiadanana izay mba ho feno ny fahasoavana sy ny famindram-pony ny fiazakazahana anatin'izao Pâques célébration résurrection sy ny nahafatesan'i Jesosy zao ary tsy hisy intsony anie ny mpisorona maty eo amin'ny fanatrehana ka hoentina mivoaka fa ho maro anie mpanota ny ivela maty sy tomina ny tady mba ho velomina amin'ny fanatrehan'Andriamanitra manomboka amin'ity taona ity. Tsy haiko hoe firy-polo taona nanaraka tato fa zavatra tsapako dia Andriamanitra manana vava amin'ny tenin'ny Andriamantsika. Arakaraka ny andro sy ny fotoana dia manokatra ny ao am-pony izy mampafantatra hoe zao anie le tena iriko sy ilaiko ny aminareo. Dia arabaina tompoko amin'ny anaran'i Jesosy ho ela velona any sa hoana aloha raha tao za rery ny ela velonareo sa hoana dao tsika ry teny hoe ela velona amin'ny anaran'i Jesosy. Ny antony mbola mila anareo izay ary raha sendra misy programme mety hoe mandeha na ohatr'izany raha sendra misy dia aza ela fa eto izay miandry anareo hoe alailahy nefa ihany koa manaiky ny fitondran'ny tompo sy ny fitariany amin'izay programme mampety satria tsy sentiment no hitondrana ny resaka fa vérité tsy fihetsepo fa fahamarinana. Dia manarak'izay misy box izay nalefa izay tokoa le hoe amin'ny fotoana itenenina efa vita le izy afalim-po tena hoe faly izay. Dia miarahaba tompoko amin'ny anaran'i Jesosy. Vokatry ny fo avy amin'ny isa-tokantrano isampatan'olo isaky ny sampana dia tahian Jesosy indrindra. Taontsika hiteny hoe joyeuse Pâques pasteur mivady amin'ny anaran'i Jesosy hoe sy ny ankizy hoe ataovy izay zay alleluia. Tiaka mafy ho an'i Jesosy ento. Alleluia. Amin'ny fofeny fankasitrana amin'izao andro Pasika zao no isaoranay nareo mpiara-manompo rehetra sy ny fiangonana ny amin'ny fitiavanareo isa-tsampana, ny amin'ny fitiavanareo ihany koa izay mpiara-mivavaka eto Analakely miaraka amin'ny hvkl-mission isaky ny herinandro ny any amin'ny sekoly. Tena mankasitraka toko satria zavatra sarobidy aminay ny fahatserovanareo. Mampirisika anay bebe kokoa androso zany sy napahatsapana ny asarobidin'ny fiombonantsika eo amin'ny fanjakan'Andriamanitra eo anatrehany fanompoana. Marina tokoa fa Kristy no nitsangana tamin'ny maty nefa izay no arabaina. Zany hoe ohatry ny mahatsiara an'ilay tany amin'ny andron'ny jiosy zany hoe tafotoana jiosy satria maninona izy no fatseno amin'ny hazo fijaliana nefa zay no lasa libre sy afaka. Inona ny ifandraisan'izany fa rehefa tena lalinina ao ambadiky ny fifankatiavana sy ny fifanolorana fanaty-pahatserovana sahala amin'izao dia misy heviny ara-panahy. Ny heviny ara-panahy lehibe indrindra dia zao fitiavana. Le fitiavana mifandray, mifanompo ary mifampatsiaro raha mbola eto ambony tany dia sarobidy eo anatrehan'Andriamanitra. Ary Jesosy niteny raha misy mahatsiaro satria mpanompo le mpanompo dia andray mivalim-pity an'izay mpanompo izay le olona. Na mpaminany izy dia andray mivalim-pity amin'ny mpaminany. Olo marina koa dia ohatr'izany. Noho izany tena mikitso-posy fitiavana ny isaoranay sy ankasitrahana ianareo. Raha ny tokony ho izy kokoa dia vita. Rabainy tratra mipaka daholo dia vita.
efa mety zany tena zava-dehibe zany satria fahatsiarovanareo anay amin'ny kopatanana ambony lavitra noho ny vola sy ny arena fa mainka ampianareo le izy a anionareo fitiavana amin'ny fanomezana dia tena tsapanay hoe mihoatra loatra satria mariky ny fanio-pitiavana koa ny fanomezana toy izao nitiavan'Andriamanitra n'izao tontolo izao nomeny dikan'izay matotia dia mavita mizara sy manome ny soa koa ho an'ny manodidina anazy ka dia raisiny mpitiavana amin'ny fanomezana onerabe ny lany Jesosy hijery a hitsimbona sy hamaly fitia arivo eny amin'izay zavatra rehetra nafafinareo a dia samay ho tahin'Andriamanitra amin'ity taona ity a any jubilé io amin'io t-shirt vaovaotsika io e jubilé ho antsika ity taona ity ndao itiatarana maheoanareo samy ho tahiny tompo daholo tena miteny mpiara-manompo rehetra zay a tianainareo ary minoa fa vonony zay amin'ny fiainana iray manontolo raha mbola tsy miveriny Jesosy hijoro hatrany ho fantsona sy ho mpanompo mendrika araka ny sitrapon'Andriamanitra tsy ezakay fa mifanamasina tanteraka an'izany a eo anoloana mba ho fantsona tsara ahitana an'izany hoe hanahafana an' Jesosy zany amin'ny lafiny rehetra tsy amin'ny mesazy ihany satria tsy teny fotsiny le izy fa amin'ny fiainana ihany koa dia samy ho tahin'Andriamanitra satria manana antony tsika rehetra hanomanana an'izany fotoana sarobidy zany amin'izao andro pasika izao a ho voninahitra ilay nandresy teo amin'ny toerantsika Jesosy Kristy avy any Nazareta mpanjaka ny mpanjaka sy tompony tompo ho azy rery ny voninahitra mandrakizay a andao itiatanana mafy anazy misaora tompoko ia feno an'izay fotoana izay dia mangataka ny rehetra anao kokoa satria izay teny mpanompoandriamanitra teo hoe na dia kokoa fotsiny aza dia kanony amin'ny fandamina satria tsy tafitatra anaty programa iaranan-tsiny amintsika mpandamina dia mangataka antsika hanangana ny tanakavana avetrany isa 2-3 ary mbola tsy manao kokoa ka manangana fotsiny aloha manaraka directive tsara mianatra instruction dia aveo manao kokoa gauche voalohany dia aveo droite izay hitarehany fanahinao isa 2-3 gauche droite dia kokoa ho anareo mivady dia anisany amarany azy dia fomba fiteny anankiray zay hoe kinainareo ray aman-jeny ohatrohatr'izay zany le tsy aritra andao tsy kiteny fitiavana tianainareo papa sy mama isa 2-3 tianainareo papa sy mama tahiny Jesosy indrindrinareo tsy henoko ane zany teneninareo zany isa 2-3 tahiny Jesosy indrindranareo amen alleluia andao tsy kiteka mafy tsara ho an' Jesosy alleluia saotra tompoko zay koa tianareo eto fantsika amin'ny fanoana mandra-piveriny Jesosy alleluia efa elo tsika tsy nanao fiderana aloha sy tsika fiderana amin'izay ty fiainany ty amen mangataka ny korala mba hiakatra anao tsika ny ndao aloha ataontsika le herin'ny anankiray zay alohan'ny fiderana tena tsy mety fa atao anatin'ny fokato le hoe tsy misy asaraka amin'ny fitiavan'i Jesosy mataontsika izay iry zay aloha dia irosika ny fiderana dia ao anatin'izay vavaka sy tsodrano ny aorinan'izay Rakay amin'ny fitiavanao Jesosy nafafatesana na fiainana nafanenjehana nany ankehitriny na ny zavatra hoa na ny hery rehetra tsy misy asara
rakay aminao Jesus. Haleluya, tsy mare orakoraka mafy an Jesosy e. Daontsika teny hoe tompo misandrata, tompo misandrata ianao e, orakoraka mafy an Jesosy e. Aiza le tanana Andriamanitra tiaka mafy an Jesosy aiza le orakoraka ho an Jesosy nandia mahafinaritra rehetrarehetra anda tsika mivady rehetrarehetra firenena tsy misy vetra
fanavotan Jesosy izy androany dontsikiary fany urapuraka mavya azanatotaratsik Amen. Haleluya.
andao tsika hiaraka ilazan'izany hoe ianao jesosy ny tsara indrindra. Alleluia. Alleluia. Itsangana Jesosy ny maraina. Toy sisa zareo hoe
andana beso fasany eo dia atao mihitsy zay anidinany io fasany eo mba tsy ho tafavoaka ao izy. Zany hoe zareo zany efa nanamy aloha amin'ny fotoana fa hivoaka izy. Dia narandrareo tsara ny zavatra ny teneniny. Ina moa le ny teneniny? Ho faty izy zavatra ny teneniny rehetra ny ohatry ny tanteraka tao Lazarosy tsy nitsangana hatramin'ny Lazarosy any nitsangany. Dia ahoana moa zany? Aloha ambenana aingany io fasany eo. Tonga tao dia nambenana le fa. Eritrereto hoe olona ray no maty eo. Maramila mihoatra ny 50 manodidina amin'ny fasana mitazona Kalachnikov. Hoe so mitsanganao izy. Fa rehefa mbola tsy Jesosy akory fa vao présence an'anjely dia efa safotra ry zareo. Sokatra amin'ny fasana. Voaka Jesosy tsisy tahotra ny Jesosy mihitsy mivoaka tao dia mivoaka teo velisy nitsoaka fa teo velany tao Matory Maria mbola nahita. Io zavatra tahoranao eo amin'ny fiainana io tsy mahaleo ny herin'ny fitsanganan Jesosy tamin'ny maty eo. Ary rehefa nitsangana izy ohatra ny safotra ohatra ny tsy nahatsiary tena daholo izay niambona rehetra ka ny teny hoe tsy mahazo mivoaka ao izy manomboka amin'ity marain'ity izao zavatra enoy amin'ity pasika ity Andriamanitra izay sakana rehetra niazona ny anjara voatendrinao ianao tafavoaka fa ohatra ny safotra tsy ahita akory izy fa ianao efa tsy eo tsy mahareteka ao an'Andriamanitra. Ny antony satria tsika miankina amin'ny fahavelomany Jesosy. Ozy Jesosy satria velona ozy izy dia velona koa nareo. Ny fahavelomanao tsy fahavelomanao teo aloha-tsony fa ozy Jesosy ny fahavelomako no ataoko fahavelomanao. Noho izany manomboka androany manana antoka fa tsy hahafaty anao zany io aretiny io, tsy hararaka anao zany io olana io, tsy hatapidalaka lenao zany io zavatra mitrangy io fa Andriamanitra hiady ny adinao satria velona Jesosy, velona koa nareo. Halleluja, halleluja. Afaofany amin'ny lanitra ny tanao dia miterena amin'Andriamanitra velona Jesosy. Afaka Jesosy noho ny ranao Jesosy, noho ny fanoloran-tenanao Jesosy, resy ny fahafatesana, resy ny fahafatesana. Hosana amin'ny avo indrindra. Wow! Mandana amin'ny anaran'i Jesosy. Fa ninninona zavatra tsy nambolen'ny ray rehetra ao anatinao dia hongotan'Andriamanitra zany. Mandana amin'ny anaran'i Jesosy satria nanome lanja ianao no nahafatesany ary manome voninahitra azy tamin'ny fitsanganany. Tsy ho gisitra zany ianao mandrakizay. Tononoko eo amin'ny fiainanao ny fiadanan'Andriamanitra, ny fahasoavan'Andriamanitra. Manaova fety sambatra miaraka amin'ny ankonanao dia manaova fety sambatra koa miaraka amin'ny mpiara-manompo aminao, dia manaova fety sambatra miaraka amin'ny Jesosy indrindraindrindra. Andao ite-tanana mafy eo anazy. Jetilisa mitabataba isambotra semono efa nitsahatra ny fahavalo efa maty izy, efa nitsahatra milamina. Olona efa maty tsy manina intsony vitatra eo ny tantarany. Tampotampoka teo nitsangana izy. Le fo nitsahatra teo mety tsy mitsahatra intsony satria rehetra izy hoe hanao vengeance angamba Jesosy. Fa ny vengeance an' Jesosy vengeance am-pitiavana. Izay rehetra niodina mbola ndécuperenina verina hatramin'ny mpianany izay nandahana azy. Satria arakaraky ny andro inona moa no tokony hankahalany tokoa satria izy rehefa mahalala fa ifitsangana rehefa avy eo. Fa nahavariana tsy nandresy lahatra ny Jodasy mihitsy izany hitsangana rehefa avy eo fa mitandremisay. Tsisy Jesosy miteny fotsiny izy hitsangana dia anjaranao mieritreritra an'ilay satria averina inona hiteny fa ianao mila mino fa tanteraka ilay izy androany koa mino ianao fa ohatran'izay attitude anao zao mihitsy ny attitude ny olona ny eritreritra hoe tsy ho vita ilay zavatra. Fa zao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy any Nazareta, io aretina everinao feo ampambava ahoananao io, hovain'Andriamanitra ny didy androany, lasa lalana io anehoana ny voninahitr'Andriamanitra fa lehibe ny anarany eo amin'ny fiainanao. Raiso ny fanafahananao amin'ny anaran'i Jesosy, raiso ny vahaolanao anao amin'ny anaran'i Jesosy, raiso ny fanangananao amin'ny anaran'i Jesosy satria velona Jesosy, velona Jesosy. Ataontsika iteny hoe velona Jesosy.
Halleluja! Dao iorakoraka mafy ao ampanjaka ny mpanjaka sy tompony. Halleluja! Halleluja! Raisy nitsodrano izay tononoko amin'ny anaran'i Jesosy. Hitanareo anie Jehovah ka hiaronareo. Ampamirapiratra ny tavany aminareo ny Jehovah ka mindra fo aminareo. Ananatra ny tavany aminareo ny Jehovah ka menareo fiadanana. Amin'ny anaran'Ray sy ny Zanaka ary ny fanahy masina. Amen. Alléluia. Zao alohan'ny izarana fahasoavana. Avy Pasteur Eric teo ohatry nahita anazy ako. Pasteur Eric. Lehibe Jehovah vetivety. Alléluia. Jesús haré. Aleluya, aleluya. Lebete wolf, afuindinda. Lebete wolf, afuindinda.
mahamasika daholy sotra jesosy sotra tamin'ny fotoana teto androany mianao zay fifaliana mianao zay tena fahasambarana ao anatinay satria velona mimpanavitra anay foana ny fasana jesosy mitsangana tamin'ny maty ianao velona ianao dia velona koa zay manana fanantenany zay fandriamanitra tsy nametraka ny finoanay tamin'ny olombelona mety maty fa lay olona nandresiny fahafatesana anankiray atao hoe jesosy rery any izy rery ndrery anay izy rery no inono finoanay sy orena ny finoanay sady tompony finoanay ko manomboka androany jesosy ny tsirairay avy zay toga eto ataovy manam-pahatsapana fa zay antso zany anaran'izany amin'ny fahatokina te ho valiana sady enon'Andriamanitra ray amin'ny anaran' Jesosy Kristy avy any Nazareta ny loalika rehetra mandoalika eo anatrehan Jesosy eo anatrehan'Andriamanitra ray ary ny lela rehetra hiderany ray amin'izany anaran' zany satria anarana velona zany efa nandresy fahafatesany zany efa nitondra ny fahotantsika zany ary efa nandevona ny fahadisotsika zany anaran' zany ny eken'ny aretina rehetra zay manana anarana rehetra manaiky ny anaran' Jesosy satria velona Jesosy halleluja mandano amin'ny anaran' Jesosy fa ho tanteraka ny fiainanao zany fahamarinana zany zareo ny fahasoavana fa ny fahasoavan'Andriamanitra ny matoy izao fa ny fahasoavan'Andriamanitra ny matoy izao anareo amen veloma tompoko